Mahafaly ny Radio Mangarahara ny manolotra ho anao tantara indray miseho izay nampitondraina ny lohateny hoe Ady ary ala. Ô papa, za rô reraka hianatra e. Ah, na moa fa havy? Ia za fa havy, za tena tsy nahefa za, tsy am-perinandro fa mipody lany vatsy. Tena tsy hianatra i mô hidoko an-tanàgna aketo? Eh za ndriky akitra paositra agny za mbô hitaditady asa akagny. Anah ko tsy hianatra, eke aminah manaova tsy magnaja agny e. Boa, za tô tsy efa za raha mijaly vatsy kô magnano tsy magnajy, lany vatsy anah tsy agnateran'olo vatsy anah ho agny anketsany. Kegny ino ana io? Ndeha hitady asa paositra agny papa e. Za ndraiky papa hitako asa za mipetraka amin'ny ery papan'i Sabine. Ya, i tsara rasteky zany fa amizay mba alainah koa hofantragnontsika akagny. Ya, zany raha tebaka izy idôhako ao i. Ya, ao mantentera anao, amezagna tsodrano. Zy moa baba tsy magnano ih ih aloha ka hijoro malôha. Aha, amegny tsodrano za babanah je anah koa andeha hiasa tsy hianatra. Afa mahatsapa tegna fa olo geda zany. Ke eto zanako, anao tonga an-tanin'ôlo akagny, mahaiza mipetraka tsara e, aza mangalatra ary aza mamono ôlo, mivavaha koa, ary aza meky mirômbo vaiavy, maro baka vaiavy akagny. Aa! Ndraikindraiky tsy digninare lalahy. Tsy dignintsika hoa moa za ta tsy digninare baba. Ary re tovolahy va izy boka tegna tsy mahadigny raha io. Ia he ehe regny ndriky zany baba izy koa zany edy. Avy ake koa figiany toaka zanako apitraha an-tanagny e! Aza entigny am tanin'olo. Agny baka baba tsisy toaka azony vôlanah lahy atô raha le madia kara 500 atô dy mba azony vôlanah hely. Ia, ajanony figiany toaka oza. Ara za fa izy baba e! Ary boriziny helinah io moa tsy mba ndesiny koa. Za ve tô mbô ndesigny pôtro ambilako ambela amina an-tanàgna eto fô baba e. Marigny zany, sady polisy mpagnano rorodefogno reo tegna misava anah ao amin'ny taratasin'ny boriziny io. Za fa izy baba e. Andraso hely. Raha mbola misy ino baba? Ah, vola hofan-tragno akagny ataovy vatsivatsinah fô de, fa za tsy efa hagnandefa vola ho anao agny. Ehe, izy koa zany edy vanganako varivary hely papa hitako asa baba. Izy koa mahita tsara velon-tegna anao agny mbô tsarovy zay babanao e. Za ndriky baba isan-kerignandro tsy tapaka magnandefa kafe na ndriky siramaminà. Ehe, tsara baka zany e, ary za tô tsy de hanitry loatra. Ary savogno sady fa tô tsisy savogno e. Ia ehe, zany tsy adignako baba. Atsipitsipazo friperie ho agny. Sady kapekinao i andifasako briquet namo ndraiky zy mijaly ana amzy. Ia. Efa izy baba e. Veloma zanako a, mazahoa mitady. Ary veloma papa merle pangy e, merle boire re. Ia, regninjare jiaby zagny. Fonesina hotrikay hono papa, volagno amindreo e, anah mbola mandre homagna zy. Anah mbola dawako tratra hariva rô, oas. Ia ye. Ary lay maigny karaha tsy ety navy zigny edy angala vôlan-dreto. Oa! Ary efa firy vôlagna ma zay hôfan-tragno tsy mivory amintsika akato amizikey? Tsy efa ampy dimy vôlagna eky zay rô? Afangala enim-bôlagna kony izy io e, satria vôlan-drendry efa mihoatra 600 mille. Huh! Ako izy tsy aby ampiasay malôha vôla io e, anaovana anaovy raha hafa agny mba ahodina satria vôla anie miasa a! Ary maro koa lalam-bôla ty, zay anaovy azy satria antsika mba samby mijaly anazy ty, matoa zareo tsy tonga mangala izy ty mbola miadagna zareo agny. Eh re miblaba sisto, ampiako vola hely amintsika za hagnavotra friperie io agny amin'ny camaradiko madame Nenzelo zay. Ah! Hivarotra friperie koa manao ty? Zany mihitsy mahavoa anareo. Friperie anie izy koa tsy lany atao ino ary, tsy manjary hohanigny. Eo zazahavagna akia fogna. Koa tsy lany izy io de atao manankory? Izy kony rô mety atao solde izy kofa lera ny volan-tegna fa mipody e. I tsary mahafaty antoko i. Ary rasaka avy ambarako anao e, friperie kony ohatry somonjara e, somonjara lava. Izy io koa tsy lany, za ampoagna ake fogna. Ka za rô tsy de tiako loatra anao koa hagnano varotry friperie io e. Le vôlantsika ho faty am'izy io misy baka tegna mafagnigny za. Le tsy lafo sikiniky. Ninah ndraiky baka hisikigny fogna anah ke tsary misikiniky friperie zegny confection fô sikininah. Ary za mama omeko teza andeha hianatra e. Ary hoe miditry amin'ny firy? 7h30. Ary ny rebas? Ary avy amin'ny firy manao igny rô? A? Za miravagna 11h. Eh, anao avy agny mandoko rô eh, zay tô samby andeha boaka aby mamanao andeha hivanga friperie agny, za tô raha tsy môdy koa tsy amin'ny 12. Mbola za avy mianatra koa hahandro. Eh, vary baka sakavy alokonay ake, ke anao mipody avy agny magnano saosin-tsaramaso io efa nalokatry lahaly, lakile omeo azy ramamana eh. Oa zalah! Io lakile ndesinao lakile raiky io. Ya. Zay malôha izy koa misy zavatra hafa tianao atao agny, aleo aloha aiza beky miditra amin'ny friperie zany fa aha. Le vôrivôriny zay antragno ato halako. Magnelakelaka azy io ary mamôro valavo ko izy io koa tsy hainao mitantagna io. Tsy aleonà mba magnano misa môfomôfo regny refa tsy lany anaovana fety antragno ao hoanigny. Ha! Amin'igny mba bôtrabôtra isak'arivariva antegna mba manalanala azy mitombo nôfotro. Ninareo ro mianaka kony hanigny fogna e, tsy raha idiram-bola fa hanigny fogna. Zy mitendake fô zy mbola tsara mô zy kô venkibo efa ratsy edy. He! Ho an'le misy kankana le ratsy agnaty kibo zay. Fa tsy maintsy tsara mbamy tafiditra agnaty kibo hanigny io. Fa zay malôha e, jerevo tsendriky aloha zay zavatra zay fa tsy lefaka aby olo jiaby mivarotra môfo. Fa na de zany ndraiky aza mba jereo ihany ny ato an-tragnontsika ato ko anao hivarotra zany fa manahiragna ho anao samby tsy eo mamany tsy akeo babany, zaza magnano ny atany akeo, izy io miageda sabine igny. Ary manakôry mô ôhatra kô le tsy lany aminazy alefa am babany lemagny sady magnampôdipôdy le vôlany hôfantragnondre. Ya, mety koa zany. Fa anah aloha tsy ilaiko mitety tsena sao de hein! Mahita tovo lalahy manambola agny za ve vao rotsaka eo? Hein! Sady le volan'ny frais ty mihitsy koa hum tsy mety ka. Fa le tsy lany koa lemany avy akeo ampitondrantsika le ambin'ny friperie io andesiny ambanivohitra amindreo agny koa ilainjare. Bon zay fa izy fa za fa andeha e. Oy! Ah! Antegna rangahy avy nisiky am ladosy egny mivadiky dingitry koa rano avy nisega, mafana zalah andro toy e! Asa marigny marigny farany tô ke ho maeky baka tany tô. Eh mivavaha mafy enao eh, mbola tsy amin'ny afobe fa mitretreva edy manakôry eke na koa latsaka agnivo rô. Anah zany anie fa magnozogno za ndeha amin'ny afobe zany, samby andeha agny ramatoa ty fa aiza misy mifagnozogno. Ah ah ary tsy Sabine moa miditra agny zany, oa Sabine a! Sabine! Ah! Ah! Aiza ma baban'i Randriana mpanantsofoka anao aiza? Izy mbola akagny, izy mbola ho avy fa izy mbola mihinagna andraso zay ve zany havy. Ah, nivolagnina tamin'ireo fa mbola andeha hiasa 2 heures baba koa tsy volagnina an'izany koa izy tara avy agny za tô tsy mahefa ta-mpanjirama courant tô i. Ary manakôry mô papan'i Sabine raha nivolagniko taminany? Zana tsy mila koropaka anao ramamany. Tsy maika kanefa tsy tara tsika. Tsy hoe tsika kandrôndro fa raha marigny. Fa miditra biraom-panjakana anie tsy moramora ramatoa ty. Ndao edy na malôha Sabine namela akeo. Ah ndao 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 na mandeha akeo ndao omeo hanigny ganona hidrakidraky reo fa tsy reo migoaigoaiky an-tokotany ao fa mafagnigny aby. Ary pisonao io ma tana io nivotrovotro piso tsy mety hefa io. Ya za handeha. Ary zy mô mbô ny taratasin'ny tragno tô zay tantsika izy sa facture i mikasiky compteur fô raha tantsika io. Ehe, compteur tô baka efa misoratra amintsika, antsika anie nampiditra courant ty tato e. Nandoavantsika vôla maromaro mihitsy nampidiragna jiro ty tam tragno ty. Ke tômpon'ny tragno ty ny tômpo ndraiky tômpon'ny tany ty tsy mahay taratasy. Ôlo baka ambanivohitra namaky teny tsy hay. Amboarintsika taratasin'ny tragno ty soratana amintsika de mazava ho azy fa ananantsika bôjo raha ty. Sady rariny koa anie zany e. Efa firy taona tsika nagnofa tragno ty zay. Azontsika izy amizay e. Zay fa na aiza koropaka anao fa za mandamina an'io. Misy fotoana za tsy miasa fa mandeha mikôtrokôtro raha ty fogna. Aiza izy tsy ho tanteraka ny fagniriantsika ndray andro agny. Eh mba rakorako compteur fô antsika tsisy varany babanay mividy pneu tsika vatany tôbily nihinôlogno tsy pareboka zany. Za baka tsy hiditra amizany, io ne ohatry volokôrogno raha ataontsika ty e! Hambelanà akeo io volokôrogno io karaha mipitaha tain-delo ndraiky. Koa tsy koa ombotana akeo izy io marary eh mampisalasala eh! Aleo fô iky raha toy soratantsika amintsika tragno misy antsika ty na de nofaigny aza izy ty ndraiky tokotany feno feno raha maniry reto aiza izy niany tsy hitomagny koa azontsika izy ty zay fanao calme anao loaro hanigny fa za ty hihinagna eh. Ode! Ah! Ah! Ampandrosoy i baban-dRandria zany. Oh, mandroso! Mandroso an-tragno. I misolo andeha aminazy. Ya, mandroso anao baban-dRandria. Ya, zay baka nantsovin'ny zanakanay Ya, ke. ah, eh, ah, iraka avy taminakahy mihitsy. Mipetrapetraha anao, mipetrapetraha, izaho misalasala fa. Ya, misaotra. Antegna tô baka tsy amin'ny akanjo be akato andro tô mafana ha! Ah, couche de zone io tegna fa maratra, avy amintsika olombelogno baka mahatonga io. Eto antsika samby mijinja ny nafafiny eto. Ka zao izy baban'i Randria e. Aha. Ah, hitanao moa zany facture efa miboaka io, ke rehefa nataony ndraiky madamako ny kajikajy de samy manefa 5500 areo jiaby zay misintogny jiro aminay eto, misy valo tragno areo misintogny jiro ato, ke asa na hafiriagna na magnatitra azy fa amy sabotsy rô ihany farany izy fagnifagna izy tô e, sao tapaka eo koa jiro eo, ha zare ka tsy nagnefa hôy arô e, mba ialagna amy tisy satria tsy ino izay baka maivamavesatra zay ke homba tsy mahazaka, fomba fiteny zay baban'i Randria ke anjaranao no manapa-kevitry hafiriagna anao magnefa ny anjaranao. Ny amin'izany aloha tsy maintsy hifaigna aloha zany e, fa kanefa ndraiky mba nary loatra ndraiky zany baban'i Sabine a, satria le raha ampiasainay baka tegna ampoule araiky ave radio zay. Ya! Mety marina anie teneninao zay baban'i Randria e! Fa raha anontanianao vidin'ny gasoil litre raiky am mpivarotra essence reo ao efa marindriny 15 000 agny donc e! Ary dinihinao hoe firy andro zay mbola ho 15 000 ihany ve alohan'ologno araiky koa mampiasa gasoil izy? Ka mitovitovy amizay ihany io baban'i Randria a! Fiainana ty miakatra izy ty fa tsy mijotso. Ke ratsika zakaigna eto ty e! Zay le izy. Ya, d'accord moa izy koa fa zany moa sady re moa ny tompony sady zahay moa niangavy hoe ame jiro ô, zao sy zao ô, ke tsy maintsy hifaigny ke donc lagnilagny hariva agny donc za magnatriky le anjaranay eo e. Ia, koa tsy ake za apetraho amy zanako akeo fogna fa tonga aminakahy fogna koa aminazy eo. Ia, zay fa za donc handalo hely e. Ia. Hitanara tany baban'i Randria igny tetikitsegny efa vôla izy e. He, aiza moa tsy hagnefana io. Rehefa nijereko marina anie facture-n'ny courant-ntsika ty, 30 000 totalin'izy tô e. Nefa tsika mampiasa jiro ty ato, sivy tragno miaraka amintsika akato. He, ampandoaviko 150 isan. Kalalao e, sa atana fa somotry lalitra izy ty. Ze raha maimbomaimbo dodagnareo, zay. Mba fetsifetsy amin'ny fiainana ty, ze malemilemy loha voa. Ode! Mandroso! Ah, salama tompoko! Salama tompoko, lay mamosta, mandroso an-tragno lay. Mbala zaho fô zaho e! Ah, karakôry moa papa Sabine? Oa! Ah, Ralema zalahy. Izy zalahy e! Ah, mandroso anao, mipetrapetraha. Ah, ino ato rô? Ehe, tsy de misy likely e. Ke ary e, toa mora fa tsy nianatra karaha tsary nandalo firy vôlagna anao zay likely tsary hita. Oa! Zaho lahy tiako nalaigny niany, hitako iadako mijaly lay higiagny ma. Aleo anantegna ho ananiala fianaragna e. Hitady asa diako zeto i. Hitady asa eky e. Ndeha hitady asa. Ooh! Zany rô sasatra asa zany ko aminay paositra aketo e. Na olo misy diplôme amizay miala maigny. Moa ary antegna tokony mbola CP dia am-paosy e. Eh! Izy io ndraiky baka misy sokajin'ny asa sasany zany. Ary asa ino ma tegna ilainà io rô? Ze asa misy e, ny tegna atao tena zany ka tantsaha tokony tsy mifidy asa e, ze boaka nare vitako. Fa ary anao io ma hipetraka aiza anà io rô? Za hipetraka aminareo ato papa hitako asa malôha e, asa manakôry? Ah eh, tsy magnino zany satria misy kalbanô zay aka libre, kalbanô raiky rô raiky antignanagna rô iagny, ary tsisy ôlo aka. Manjary mamantotry aka anao homagna aminay ake, ary hofantragnonareo tô manakôry rô? Ana tsara avy mangala izy tô, zay mantotry fogna amy tragnonareo tô. Zany edy vaky izy deko zeto, za zany ko mpangala hofan-tragno tô iato. Ah eh eh, tsy magnino zany ka, raha tragnonareo izy tô ke, zay tsy afaka tsy hagnome zany ary. Ara Sabine moa aiza? Ah zay mbola tsy lera firavagnany zay. Za hipoka ho anatandalagna avy tany nahazo sokigny hely zay sokisokigny nanintsy reo igny, nadomodomoko agnatin'ny jamôranah reto. Ha! Ary zany ro sakafoko pôy eh! Mouah! Tegna lera fihinanagna azy eh! Atatsikatsako toaka eh, sa lafa an'igny toaka? Ouh! Efa 3 vôlagna zay. Hum! Atana fa sekinà tily kely. Eh, ana tamizigny. Hum! Ha! I tsy figiahagny raha io ambarako anao. Ha! Anagnarako are tovolava izo aiza miraparapa amin'io. Arazoa vondroka sokiny io aho eh! Andalo kely, aiza mamahiny anao Lema a! Ah! Tany fa avy nomboarina tô tsy tsisy tokony hamahiny zaho e! Zay! Za tô olo tokony tam folo za tô fa havy domo takitra rano boe tagny aminareo tô mo tsisy mahalegny rô. Heh! Malegna eketo likely ohatry misy setoany. Tampoka avy magnoran-dava mafy ohatry tsisy ohatry zany. Tampoka tsy avy mafana be raraka ohatry izy amintsika zey. Za zany reko ny tia hangala ankanjo aby gaga za zany reo. Ah! Mijaly zay paositra aketo am malegny toy. Ah maman Sabine ah! Oh! Ah le ankeraka ao ameo le mas tsendriky malôha fa ty hihinagna ligagno ao eh. Anigny Sabine kony izy io. Ehe, andro famantsagna izy zay fa tsy magnino zay. Ary alefaso hely va re te moa hizaha zahay eh! Ela tsy ary tany maso boka rô zio agny eh! Lasa nandefasako ah ty CD raiky ty. Ha! Ty lema za mitaregny aty limantsagna avy mihomagna regny, mampandry maso aby za minitsy tsy mba tsy alijaly ambony tany ty. Ha! Mboa hiran-jovy rô. Calme anao, ilainao likely eh! Tena mafy tsaratsara zah baka hiran'i Legiagno iny. Intelo magnova bango zany hoy izy. Azoazo koa no izy andindizanjareo eo fa tsy zany izy rô. Zegny zany izy, tena zany izy. Ary enah io mahay mandihy fogna. Ma. Magnatôko ny babadinay ao e. Bobo, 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 bobo. Ah, magnaoitry magnanio ma bobo zany. Magnantô izy e. Ary vola nino aby moa re papa? Ha! Sy magnonkogno fahalalampomba rehefa miditra amin'ny tragno ato. Sy! Andeha aiza moa anao io? Agnaty poketran'i mama tô. Za da ataovy ambany hondagna anazy agny. Ary aiza moa mamanao io? Izy nangala antody nidrakidraky agnatin'ny rôvany. Ah, he, ah, ndasaka viloara edy hanigny akao zanako. Za io kamo za ndeha ndoatra zany ka. Ary loso e mon lema. Ehe, izy ma tsy nifanojona ta bazary tagny? Ehe. Ah, eh izy baka ndeha tady asa zany ke zany fialan-tena raindraigny mety nahita angamba izy matoa tsy hita mbola tsy nody jusque ty niany. Ndalo aro am spoera akao de ninah tonga de ataovy am kapila fa Ologno tô samby am fotoagna hinanany e. Mamanà zany matoa sahiragna am todin-drakidraky zany fa agnano hors d'oeuvre nazy maty hely io koa zy. Eh môlô an-tragno ato. Oa Sabine nangala kapila de naovako nitody tô. Ary anateko ny nantanian'i Papa tany Mboazanà teo e. Ary ino mô re bandy be mahintigny an-tanà io ô? Za io baka magn ataoko fa mbola magnonô fogna za hoe mahita agnarako am taratasy ty. Asa mbola hitako fogna agnarako am taratasy re bal mainty be ty ato. Taratasin'ino moa izy io? Ha! Tsy hainao mihitsy kabary ty. Hita moa raha igny? Hefa! Hum! Ame hely vakiky edy. Io, vakio. Amin'ny agnarany, azovy agnarana misoratra io aminà. Rabemamitaka Clément. Zay! Ke zany tsy maharavoravo anao? Ma maharavoravo za agnaran-dreo malôha izy tsô za ravoravo foagna. Agnaran'ny vadinà koa tsy hainao? Ty efa magnonofy mihitsy ty. Marigny, hendrika baka za igny tsy ma nagnadigno agnaram-bady eky e azafady e. Ka zay Clément misoratra amin'ny agnarako eky raha toa e tragno ndraiky tokotany ty. Miaraka amin'ny compteur. Mazava loatra. He, ka na ino na ino raha tany baban'i Lema aminay eto, ty tsy mipody amindreo ty tragnondreo ndraiky tokotanindreo ty. Regny, regny vôla regny isao. Ma isa vôlan'ino moa reto? Vôlan'ny faktirana vôriko tamin'olo regny oa. Nazahoagna 75 000 zay regny? Nazahoako 75 000. Arô angaha mpandefandefa radio mafy be ry tsy nataoko 150 000 teo ninazy. I eh nahefa jiaby. Eh nahaiko ny ry rafozako nagnano agnaragnana Rabemamitaka zegny eh. Tonga ana agnaragnana babanay. Ah io koa nilefaka le tsy mahatonga agnarany. Zay fa wa Sabine hanigny za tamana hola. Mbola magnome hanigny piso. Ke piso manamboninahitra ialahy doka ray aman-dreninao, zaza tsisy jery. Ndeso aty hanigny zany aho. Ndeso hanigny papanah zegny Sabine e, tanà fangatahana goûter i, anah fa tsy ahay hagnaja hôlogno, vôlan'ny goûter nah karamaigny hôlo mamahagna papanah io eto antsika mpagnampy ka. Ah fa hono ah Ramamany, manino moa koa lema io alaintsika miasa amintsika ato, ka izy tsy mahita asa niany ty. Aiza niany koa mbola tsy mahita alaintsika fô eky izy sady mitovy zaza an-tragno fôgna. Oa Rabe mamitaka, atsika tô sao de tsy tonga antsika hifogno mahazo atsika, atsika fa nikatramo zare am tokotany ndre ave am compteur jiaby aminy agnaragna ana Rabe mamitaka. Sabine a! Ah ah, efa sady minday hanigny anao ka, apetrake hanigny io. Ia. Ah ah, zao edy e, ana i akama manam-pitiavagna lema sa tsy managna? Moi ino moa dikan'izany? Za tô tsary ndraiky nieritreritra izany e papa. Oh, ake fô namagnanjany, nagnaniko natanay tô tamin'ny fahatanoragna mitovy ere fa ankilanay fô re magnanjany. Heh, tsy mitovy mihitsy anie nareo roa tamin'izay e! Anah tamin'igny vao nahita zany helagna anah fa tsy maty vitsika panteragna. Asa aby zanakah mbô tsy maty lalitry mahita lemalemokan-draha e. Zanako tsara mantsy ny kevorin-dalitry. Ah, zao izy, raha ohatra ka marina teninao zay zanako, ary ilaintsika miasa ato baka lema io satria mampalahelo izy agny tsisy raha atao. Ke ato izy hagnano mpiasa antsika izy mandray karama. Amizay ianao tsy maty asa manome manome anigny dôkotry, mandoky, salasala amizany. Ary tsy le maroa mikapakapa hatro rô ary tegna izy zalahy. Ah karakôry lema? Oa! Akôry babandraleo? Ah ino fandehan-draha zalahy re zany karaha sasatra raha taiza fô zalahy. Tokony zalahy fefiky tambanivohitra tagny ma raharaha tagny ary anao io zalahy ela niôviôva re zany. Eh moa niôva mbola zahay fô na zahay tô na he hantitra. Are ndre karaha mbola re fô ke na he hantitry nino ake koa. Zany! Ary raha ary moa raha nifindra tao sa raha nanakôry? Zay hoy kondrô zay igny niala fianaragna ke mbô ndia hitady asa paositra tô nandeha za asa tsy nahita ke nalainy baban'i Sabine fô ke sady izy tô moa tokotaninay ke rarin-draha kô magnadidio izy tô. Eh marigny zany zalahy eh. Ary ana ze ma raha ndoa aiza rô? Aza i ndeha arô nividy garbaty hely fa somary mba amboamboarigny hely tragno. Ino ma garbaty zany rô? Zany karaha ry mosquito regny fa izy mangitry sady afa mantsigny baka an-tragnonay ka takatra valavo regny nahazo poison igny ke mba asiagna garbaty hely e. Mbala tsy niôva vao le kely tragnonare misy valavo boegny rô? Aa mbala tsy niôva mo aminay ka baka tsy anteran'ny piso. A madamo anahy raha fady piso izy reo i. Ary e marandriagny karaha tsary hita rô. Aa lôso nanao fianaragna Antananarivo zalahy e, zare baka kôfa nafaka bac igny lôso nandeha nanao fianaragna amin'ny université zany. Tsara zalahy zany e! Antegna tô mba tanjogno eky zany moa, nandeha mianatra, lany vatsy, tsy ampy herignandro mody lany vatsy, zany zalahy ke tsy efa iadantegna fa lay giagno, misara-bady igny kondrô tsary nahazo vaiavy eky babako igny e, ke zahy nalahelo azy aleko zalahy niasa e. Ze zalahy e, marigny aloha ninahy zany amin'ny lafiny raiky, ke ana ze tegna hitady asa tô e. Izy baka ze oui afa ndraisiny baban'i Sabine eto antegna tô. Eh marigny aloha zany fa zay izy aloha fa za io doko handalo hely aloha eh. Miaro. Ô le poirarô, eh eh na tena ombina eh le marijy igny. Ah zipaka gara ty edy. Za nandeha nangala finesy tarô igny lôsy raha nagnaraka vavinagna agny zare tsy haiko tany nimboandre jusque zeo. Miambigny omby na zesiny. Zipaka tegna sôrogno nangala finesy tegna marigny e zegny tegna izy aminazy. Zôro le poire, aomby anah ko ma misy raha mahavoa azy agny. Ary ko mandroboka ran'olo, anah toriky anao. Matokisa anah ô. Ary hitanasa zay mivimbiny lazoara foagna tô. Ary zao mitery ronono tao. Ah, ah, zy baka ahitana efa nohaninare ko ronono omby vavy igny. Eh, zy tsy zay baka zy baban'ilay mafa. Tamin'ny naraindray be efa nisy olo naneritery raha ity. Tegna tsy haiko e. Ke velana tiritirin'olo fogna ke. Zy baka zany fahavitankony e. Hitako zare naneritery zy te zare fa tena nandeha nilefa niteraka igny. Lôso tagny zare. Zao rô mbariko anah lempoere e. Soa ihany ko mbola tsy teo lema igny. Ko teo igny ary nampidiviky. Oa zala. Aomby anahy ko very re tsy tiako misy mihegny isa reo satria reo tegna fa lova napetran'ny dadilahinay reo. Eh matokisa anah manomboko niany fa tegna ataoko le tegna tsara karakara eh manomboko niany to. Na tragnon'ny babanay agny am-pôhitra akagny ko nanjary nafindra, nafindra ko tô lasiteky. Fa soa ihany reko lema nandeha agny nikarakara azy antsakany sy andavany. Fa zao reo eh, fanagnanahy tegna tsy tiako zao, tsy tiako magnanjany tegna tsy tiako. Karakaray tsara reo ombinakahy reo. Matokisa anah fa tegna ataoko fara-pahay, ataoko dokotera nitsabo zanaka zay. Ho zare zegny bôka ho bôla ôlo tagny zay fa tegna ataoko fara-pahaizako hikarakara ombinah. Zay, nday ambesa omby agny. Ô Lema! Ô! Ah, mandalo avy atoy hely edy anah rô. Ah, ino moa zany? Ah, hitanao fleur reto rô? Reto ongoty ndray mandeha fleur reto dia avolonao satria efa antitra izy rey. Oa zalahy, amin'ny andro mahame be tô, mafana ko zalah andro zany e. Alefaso amizay mba harivariva izy anao magnetsa fleur reka eo amizay mba tratran'ny halina izy de tsy maty izy kiakandra be. Ehe, izy koa zany ndriky atako voninkizo toy e. Ah, rehefa vitanao zay de aza adinonao mamafa tokotany ambadika akany satria tsary ny fafa tao rango nidiranay teto feno hasitry manga reo. Asa na fa misy atodiny aloha fô eky amzio ao. Za tendriko ny fanamafa zy moa sabiny tenina mangy izy nandraraka ody mangaka io eh. Ah io baka zany baka nangalaina anao hiasa ato zany magnana manatanteraka le iraka ampanaovigny anao. Ary anao avy eo rehefa vitanao zay aiza atao haligny loatra hahandro niany rô fa misy film tsara be zay zahavako am canal sat niany hariva ke. Tiako masaka bonne heure be hanigny niany amin'ny enigny harivariva fa tiako masaka edy e. Bon zay fa za io andeha hiasa za io. Volagno am mama Sabina koa misy raha ilainao e. Ia. Nary zalah asa zany e! Nefa ko zalah nidirako niasa tato, hamafa tokotany avy eo hikarakara flera, ize zany paka hanasy kapily, nahenary zalah izany e! Ary izy tena fa misesisesy fahitako azy izy magnirika zaho. Walema! Ah! Ary alohan'ny anavendoky edy sasa malôha tapis io akahogno, tapis fata amy seza reto amy seza salon reto fa maloto baka mô hisy vahiny avy. Oazala, ah raha nakôry haloky zany niany. Averegnina sao de dignako edy Isan'andro baka hividy rano am paompy fogna rano raha mbô tsy amintsika ato paompy ke tsy kiraha kely enao hangady vôvo na vô i un mètre fogna. Zany kony mbala tsy miboaka rano un mètre zany e. Zay le raiky izy miboaka rano baka izay janogna. Ia ho hita eo. Man tegna tô zala mijaly eh! Zare ro fivadiany tsisy mety programa, araiky lôsogno havoko araiky magniraka. Walay mandao edy za anaovy recharge a. Ino chargegny? Anaovagna recharge 500 tô. Manakôry ma magnano zany? Tô numéro avy ake andeso aminjareo am dokany eka. Anà moa fa misy karatra, tô ma numéro-n-karatra? Numéro-ny téléphone wa. Zah kony mbala nirahin'i mamanà teo e. Ndalo ataovinah eh. Oa zalahy, zaza hely kely zany igny no hibekobekoan-tegna. Sao de mba fa tetiky zare mianika raha toy e. Na e grave zany lohanah zany mahay marary. Ambilà malôha fafako tokotany to. Moa hahay roboka zalahy tragnonay eo e, fondation tragno to ndre efa mitrehatreha. Zare mizaha beke zare amin'ny ôlo misy vôla. Wa mama Sabine a! Wa mama Sabine! Oh! Manakôry mô fondation tragno tô karaha fa mitrehatrehaka karaha tsy hay amboarinare. Za tô tsy raha misy vôla. Tôpoko ko mbô nisy vôla izy tô mbô namboariky. Ino ko mora idirana zany, hainay fa magnamboatra azy zahay mipetraka aminazy, matoa zay tsary nandeha tagny nampiditry compteur re misy dikany. Ambarana mandehandeha foagna mognarigna avadiky zany. Aô! Za tô mbola hivanga crédit Sabine zany hoy izy teo eh. Crédit oe? Ia, ndeha hagnano chargement zany. Anao ama fa mandry papan'i Sabine? Eh, tsy mandry zahay fa mandinika sady mieritreritra manao ahoana fomba fahenoan'ny ray aman-dreny Lema amin'ity raha vitantsika ty. Aigny boka tsy iasagna alôha fa Lema tô mbô nandalo hely fianaragna kô baban'i Lema zegny na amy ville tô tsy ary hitany firy fa Lema io ndraiky nagnontany za e mikasiky fondation hoe zegny misy mitrehitrehika hozy izy. Naninona tsara he! Nanontany fondation nga misy mitrehitrehika nga izy io akao? Ia, misy mitrehika marigny ndraiky izy io amo mbola tsy grave be. Ke tsy nambaranao anazy ny marina fa trano ty efa azontsika, tsy maintsy miainga avy amina aminazy amin'ilay manefa mahay an'ity zavatra ty. Eh za tsy nasaiko nagnambara eh na anao magnambara izy azy fa tsy za, za magnarakaraka fogna. Hein! Ah! Ary izao magnonkogno varavaragna io. Ode! Azao mazana. Zah lema. Ah! Ndaso. Tsisy fanafody volo mitaraigny. Ino raha volagnina ao dinihiny ma ino izy te rô? Fanafody volo mitaraigny. Gajogajo bakegny anah jiaby, mahatôzatra anah jiaby, lôhako marary. Aa! Magnaniko rô miasa amin'ôlo e! Ameo ameo anakiroa ao izy, na ameo fanafody anakiroa izy de indesiny agny zany diclofenac zany. Tô kô tsy mampahivagna anah ro tô na dôko tokony mandeha dokotera koa misy vôla aminao ao e. Zah baka tsisy vôla. Ehe, mbola tsy mandeha am dokotera izy, ampiakarintsika telo jusqu'à izy feno 15 indray mipoaka hoaniny. Salama fogna izy avy eo. Igny roe, hoanigny malôha le anakiroa igny e. Marendraigny koa asa manakôry hoano izy igny ndana mandry. Ia. Zay. Koa tsisy fivoahany rô mivolagna fogna anao maraindraigny e. Ia ô. Zay. Ah! Nagadrakotra ahy teo fa mafy dôko asa nampanaovinao azy iny nantsagna teo igny. Eh! Mbola saha zany hasa fa tany ambanivohitra igny zany ka ambanivolo ke manakôry. Tss! Zany ve zava olo andeha hitady asa ke miasa hely kare fa mangandao fa tss! Ah aiza ho aiza ny miasa mafy magnano docker zany ndraiky mitarika posy. Ao koa io mbola tsy maivagna io, ameko mafimafin'io izy, ambela izy maty agny. Mba tsisy mpandôva ty tragno ty, sady ty baka tsy azondreo la ty. Magnino ma izy io koa vonointsika agny lema io? Vonoigny manakôry? Ha! Araraotintsika amin'izy marary io baka le raha. Manja amegny poison hoe sintrany izy tsy tahagna fô momba azy feda ke faible jusqu'izy nefa mo ko poison tsef e. Ah! Amizay baka azontsika am fomba malalaka anie raharaha ty e! Satria izy mahay taratasy hely toy zay ray aman-dreniny ambanivohitra akagny. Ray aman-dreny tsara misy taratasy hay na mamaky teny tsy hay. Zazavy hely baban'ilay ma sao de hahaviavy aho e. Ya, sady izy regniko ndreo losony lavitra fa regny zare, ambilay regny le Falimpalagnako le agnavagnava mariny varin'ologno. Ary ndao eky baka anatso de tatra rô. Ya, za agnagny malôha ke. Ya. Ataovy tsaratsara kôpiko. Aa. Ya. Ary karaha mba tsy ve tapitry limy rano. Raha azoko tsara izy tô avy ambonimbony amin'ny lôhany agny mihitsy tegna miboahan'ny lio aby. Mba karazany koa. Sao de nivonoin'ny dahalo le poeraka e, lôso omby anahy jiaby. Ohatran'ny hafahafa baka izany. Sa misy olo namono amboa agny? Ndraso e. Ary aombinakahy eto karaha miparity, karaha misy eto atay le bidahara re. Tsy lavitra eketo le be. Ah, ale andehandeha fô aloha. Oa! Mbingy vo malemy hely tsy karakarain'i ry zalahy. Raha mbala voteraka tsy ampy herignandro reto. Raha mipariparitaka fô ko zalahy omby io ndraiky binginy to e. Ah, vao gaga za amin'iry zalahy regny. Ah! Mety ambadika aty zareo. Ah, doko lakozindreo mitony kôsy mabibo doko. Aminay ao tsy sahy mangimagnitry mabibo zegny. Andraso andeha any. Karaha volon-draha may. Fa nasiana sira raha io arô. Afaka ato jiaby, afaka ato. Sady homby regniko ndrô fa voavorivory regny zare. Mabigy regny. Ya, zare ambadibadiky regny any. Ke tsy tana VK baban'lema? Ehe. Ah, tsy atahorana. Raha tô rô ataovy malakilaky moa sao de ho tsy hainazy tonga be ke niany to raha rô e. Ah, tô kendriky aloha laiky tô le matavitavely raiky ty fagnandramagna. Ô, ninona karaha ô, za rô mbô misy le tsaratsara e. Ô, nda zaha be, zaha igny mandeha mitsakotsako lô laolo. Ary andesiko rô le efa voatôniko tô e. Ya, andeso malakilaky eky lao. Ya. Ô lerako rô. Ô. Hena nino hohaninareo agnaty ala? Izy tô vorogny ty itomendry didy tifirinay tarôgno izy natônitôninay tô nohaninay taho. Aa ambarako raha hafa. Ary karaha tagnaty paosy roa. Eh izy tô somary namaigny tsy zakan-tagnana. Ary me hely edy za. Oa. Ô le père. A? Tôko rô mbola misy lôhany e. Tsy tsy nesy nantana hengitragno ka. Lôhany ino ma zany aka zala? Aa baban baban lema. Ah izy tô. Ah ino zala karaha tsy haiko raha ino soa io. Eh tsisy izy Oa nihazahaza. Zany maregny himbimbin-draha ohatran'ny tsy vorogny tomoendry zany regny. Aha, io tsy nino. Ko nda malaky vilia le tegna any ambadika. Ary linino mivalagna mahazo rano io akao. A J J I Liny raha. Ô somary mipresaka eo izy e. Ary ry karaha lazanareo wawawawa ke linino za. Andrandraso hely mbola andeha angala gory akahogno tavela andeha malapalana regny le hahazo varin'ologno. Zoro izy le poere. Tsakotsakon'olo akagny efa maratra jiaby. Anare tsisy mahamby bengy jiaby bengy malemy igny akagny izy efa tsy haiko raha mahazo azy agny. Ary ilaozanare mandeha tô agnaty ala tô. Any amizay tsy haiko misy fofofon-draha sao de nisy nivonoanare raha ao. Ah tsisy zany ndriky ah baban'ilay mafa henahena zay olo ah. Ô ty hinagna zany e. Nandeha ty fitomenjy tagny zahay. Ô lerô krô azafady aminà de bôbady tegnan'ny raha navonona agnaty paosy io. Ary iny reo tsy volombegny reo miaraka amin'ny lohany io. Begny jovy io. I volony goaka. Miala keba. Hitanao io sôfimbengy anà tô haiky mariky izy io. Afa nambarako anà igny. Anà le poe tegna torike président hany anao io. Ah aza magnano zegny Koa efa anao izay. Ah aza magnano zegny fa. Koa mbaly karaha manamba tsy nahefa tô ary tegna le zalan'ny benginakà mitsy nalenare. Zahay mbô dinigna hely baban'lemaka e. Mbô Mivonona any hely. fa matsagna mbô. Ke re ty hihinagna zalajalambegnina kady vononareo hoaninareo. Ah fa tsy hainay bôka raha hoanigny ty. Are tegna tsy magnaja hôlogno marigny. Oa baban'le poera. Za tsy baban'le poera zany are na le rôko tegna lôlôlôhan'izy tô. Oa baban'lema baka. Anala olo anà tsy maintsy andehaniko amin'ny lehibenao anao. Oa Lema! Lema! Mba karaha tsy nagnôgny e! Sokoafigny fô eky varavaragna tô e! Oa Lema! Oala, raha nagnino eky? Tsy nihetsiky lahy, tsy naty eky sagnatrian'ny vava lahy. Oa Lema! Oa Papa Sabine a! Avy etoa mbô zahavo edy Lema ka o! Nagnino ma izy ka? Na izy fa tsy nasokatra tragno, nisokafiko tragno, nitsikitsefiky tsy nihetsika embory zah nilefa e. Ino raha koragninao e? Ao izy tsapebaka sady mbola misy fofok'aigny zay la karaha naty e. Andraso koa ny zahavana edy raha magnanjany ka tsy hanala baraka antsika eto edy. Ha! Moi! Ô Lema! Lema! Andraso, efa manintsy rô vatan'izy toy e! Andraso koa ny zahavagna hely sao raha avadiky hely izy toy. Oay! Nankory? Fotsy aby masony nandria po tsy efa maty. Hum! Eh tô fa tsisy fofok'aigny eh! Na fôna azy nefa tsy tsy mihetsika e! Hein! Hanomboka ty raharaha manga ty. Azao eh! Nda tsy dio sao de mandalo aty Sabine manjary zaza hely magnan'igny tsy mahatagna secret igny. Tegna avo lenta tsy tsy hum ary izy avy igny. Andao hiboaka malakilaky fa ho ratsy izy ty. Magnino kamo re mama? Ehe nda ataovy lokintsika nda. Zaho mama mamahandro ry tsy lay mama mahandro ntsika. Lema zany lôsinao de ambanivohitra. Ary izy lôsinao de kay ary re karaha lambanazy mitapy re. Izy re alefantsika agny fa izy fa tsy pody eto. Ary ino mora fafafan'i papa e. Mama fa tragno mialà. Ndana mandeha mandoky akagny ino ma dianao aty koa. Ya za handeha. Eh, de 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 manakôry ty? An? Alevigny aiza? Antsovigny fokonolona hiaro tory ty sa manakôry? Ehe, na foiky mahay ho azy fa koa hevitrinah agnantsovigny fokonologno e. Ah, na aiza magnanognano fahatany enao? Tana fa vita moara ma fanadihadiagna momba ty? Bon, gadragna agnaty kalbano ato ty de lakile aza apetrapetraka mihitsy. Andinidinika ambony fandriagna rô za ze mo ze ataontsika momba ty fa tsy mila mandamby 3 andro ty ato koa tsy zany, mantsigny ato tô i. Zay gadra tragno de tandremo lambalambanazy io roa miaraka am fako reo to aiza atao hitany Sabine fa zaza magnanitsy mavoan-draha. Ny kombela ka agnatin'ny 3 andro zegny lah tsy ahagnangitra akato eky. Tsia, aiza misy olo hangangatra anao io, aiza minomino foana zany, zany tsy ary nisy zany. Ary ndraiky moa raha mampi mampiondrika be anao am poteau ny tadin-damba io akeo. Eh eh, olo velogno nagnan'igny naty tsy nampoiziko na nianiko ny andro nandazany antsika eh. Tsia, vehivavy mihitsy ianao ka. Zavatra otrany efa mampalahelo. Io tsy havanao eny, tsy hihinanao. Ka ino le fitadiavana ariagna mahatonga hoe zao zao azontsika fomba malalaka tragno ndraiky tany ty. Facture zao efa naterin'ny jirama koa tamin'ny afakomaly ao. Fa hirasa facture koa tsika. Ataoko 100 000 isan-trano. He! Fitadiavana anie mazaka maniraka ramatoa ty a. Ka matantesa zavatra ataontsika fa. Raha vao manambarambara ôlo agny tsy za raiky matin'izy tô fa tsika roe miaraka migadra agny e! He! Tana môramôra ma ôlo magnano mpamosavy tsy fidin'ny azy io. Eh indraiky atsika mety tsy ho tratra fa tsika mety tratran'ny hifognon'azy indraiky eh hagnimpagnifognô tsika. Aha, za izay dana hifikifondraha zany e! Andeha koa manao igny. Akony tsisy charbon eh. Ana ma tsy nanome vola vidianagna charbon koa. Za fa nikomandy charbon tamin'olo zay fa izy mbola tsy avy. Ndà malôha mandeha mividy le misase regny Sabine eh. Eh vola. Mangala ambony latabatra. Ary za handeha eh. Ya, ndao. Ah, andrandra sendry. Tandremo anao mandehandeha mitady midimiditra amin'ity trano kely ity ato. Mazava aminao zany? Za tsy handeha ka. Nagnino moa ka? Ehe, zany tsisy idiranao zany. Ah, mafana andro zany. Tobaka koa karaha maign'olo angady lavaka tô hay be fa tsy efa. Ary vola koa mitotry am to. Ary tsy maintsy valim-panontoniagna hoe atao ino lavaka io. He! Lasa tsy maintsy mbola tohizako ty aloha. Mafana andro zany e. Ha! Ary andeha aiza ndraiky ma baban'i Randria ty? Ah, akory baban'i Randria? Akory e, raha ino moa eto zalahy? Ehe, ato magnadiodio e, manamboatra araka ny koragnan'olo hoa aza magnano zany e, manamboara kabone e, ara-pahasalamagna baka tandrovagna aty ke, ary hainao fahasalamagna ilaintsika olombelogno ke, mangady lavaka kabone io e. Aa, zany plan-nareo amin'izy toy? Eh, magnanjany e, ke efa azonao ma facture-nao rô? Ia, fa azoko le facture fa ary manakôry moa kabone-nareo raiky rô, efa feno moa izy rô ia? Fa o raha tsy fantoniavany kah toko ta manakôry igny tony any. Aa izy io azonao ono le raiky andra avaratra igny marigny fa misy kabone ndraiky akao fa asiagna koa raiky atsimo aty amizay tsy te andeha arôy mandeha amin'ny ilany atô koa amizay mba amizay zany tsy mampijaly kabone e zay. Aa marigny koa zany hoana satria ndraindraiky baka izy io anao ndraiky samy tia hingery jiaby araiky ndraiky mandeha amin'ny kabone raiky araiky mitsôfotro amin'ny araiky. Ah magnano igny ary vahiny aminay akato ho avy vakansy io ah manjary hilatraka eo aby olo mianakavy jiaby eh eh manahiragna eh. Eh marigny ny amin'igny eh. Ke zao rogno eh, amin'ny sabotsy rô eo farany facture tsika tô farany de tsy maintsy aterigna eh. Ah, ke otrino ma ny amin'ny joie ô? Ouh! Soa ihany anao nanontany. Izy io roy aligna eh. Atao roy aligna satria niakaiakatra hely facture tsika akaky eh. Natao roy aligna isan-tragno. Ke niakatra roy aligny mitsy ma raha tô nanomboka izy mbola 5000, izy 75 000, izy izy roy aly, ehe, ne raharaha izany e. Ah, lanjam-piainanantsika ty ne baban'i Randria miakatra foana e. Hitanao kapoakam-bary tamin'ny maintany teo ny 200, niakatra 250, niakatra 300, antsika mivolagna zay efa 360. Hafaragna nisy teo 500 ô, atao foagna mitohy foana baka fitomboasan'ologno toy. De ohatrohatran'izay koa angamba mahatonga an'izy ity ka antsika moa manaraka ze tolotra avy any ihany e. Ya, tsy magnino amizany e, aloha zany ke, satria moa zahay o niangavy, agnisan'ny zay niangavy de niangavy tamin'ny fanontonagna le jiro ke tsy maintsy hifegny e. Za dôko rô fa izy e! Ya, volagno ery mamany ketaka ka sao de tsy ary naregny fa amy sabotsy farany e! Ya! Humm ino eky raha ataon'i papan'i Sabine mangady lavoka be tô ka. Oa, azafady edy an'i Sabine dy. Ah! Hay moa anao izy ty. Ah, akory? Akory ato? Eh, tsara akory. Ah, midira avy amin'ny vavahady avy agny fa tsy magnino mihitsy ka. Ia. Tô tsara asa be mana ilaigny fangina mankôry ilaiko mba misy namagna mikorokoragna akeo. Tagnako misy tô raha misy lamoziky la te eto andihizagna amizay mba zay ke kabarinao avy agny. Zao kabarinahy io e, za hihantany magnankôry fandehan'ny jiro io e, rôtrino zio e. Wah! Soa ihany anao nandalo fa baban'i Randria vao niboaka teo izy teo. Roy aligna e! Roy aligna alohanareo satria niakatra facture antsika akako e! Samy magnefa roy aligna re. Maty tsy ôlo hamely fa tamaty laha fa tsisy fegny donc nareo aminjagny e, zay fogna eky magnefa azy. Tsy nagnanjany koragna natanareo niangavy mafy sitogny jiro aminay tato. Hein! Ke zegny gnanare hagnararaotra zahay tsy fisianay ao aminjegny hagnekitry vola be zany. Aha, aza atao lava koragna maman'i Cynthia. Tsory foana koa tsy hagnefa reo de tapahanay jiro mandeha aminareo any. Eh zagny boka ifegny fogna ko tsy haraka ndreky manjary miala. Aha, magnan'igny malôha e? Ara i mô raha lavo kata ino? Anà zany manaitra enao zany. Ah, izy tô baka lavaka anamboarana kabone izy tô e. Fahadiovagna zany baka ilaigna am fiarahamonigny ka raha salasala amizany. Harakôry moa kabone voapeindre be nare rô karaha fa misy. Marigny zany fa ata manankôry soa ny manandrôzy fiteny zay ke tena agnakabone aroa. Azonao ono? Amizay sode misy agnano abonnement kabone koa aminareo le tsisy avy agny afaka mitsakatsaka aminay aty angalako vôla. Satria zay ty fitadiavagna efa manahirana a. Eh nareo eky be ry ny marivarlô am tanagna tô eh, WC roa aby. Ah tsy zany baka tsy regny nama fagnazavako ty. Mama razan'olo tsisy kabone amin'ny mariny zahay aketo. Milomay mamaky kabone, kabone mba vakigny haligny. Za mba takatry olo mpamakimaky kabone na io haligny atako mahita za tsara be izy. Mba eto zany zareo mantsagna zareo de mba ato zareo magnefa 200 isaka miditry ato. Eh mafta be oe ka za hidiagna zay ko mbô poritra. Ya, ke amy sabotsy farany facture tsika io eh. Manko mbola tsisy vôla magnankôry eky aminjany eh. Ah mba mindrama amin'ôlo ah, aria zalahy aria fogna taraiky raha ty ha. Ezahigny basy zany eh hifehigny vôlanà zany. Humm mbô hafahafa lafika kabonin-jare igny eh, karaha raha tsy asiavagna raha maloto fa karaha raha andivaigna raha fô fahitako izy igny. Oh ah maman Cynthia! Losogno ma zegny teo, maman Cynthia! Aha! Ah sintomy hely aja miakatra avy agnaty lavaka avy ato fa zahay baka fa tsy tafiakatra fa laligny loatra raha ty. Ary zy mô tsy mikarama hôlogno hely aby na mangady WC nare mô na fô mbô mafy anao eh. Ah io ne fanatanjahantegna atao mba ilain'ny vatana ihany fa tsy eo fitetaka hina menaka rô fogna fa raha nisy ho faty ho faty am-panteragna baka. Ah o ao sintomy. Ma ary makary eky anao eh malaky. Ah! Ah! Ah na zany mafy foana anao zany. Anay koa dônko vaiavy nahiahiahy voasintoko tagnaty lavaka tato eh. Ato eky antsika fa rain'ny vadiko avy. Za rô zany kilifahinà mô fisaoragna fogna eky ame zaho eh. Ya misaotra, misaotra fa koa tsy anao tavela tagnaty lavaka tato antegna to. He! Tsy maintsy atao fandevenana ny any haligny. Koa tsy alevigny raha ty ny any haligny fa mantsigny eto fa tingaigny agnaty kalibanona eka. He! Ah, avy atoy tena ho mama Sabine. Ia ambeso zay mbola iza robe de nuit. Sy robe de nuit nino koa koragna tokony hefa bonheur zala robe de nuit nanino anao mitady tavandra ho andry. Oa. Za boka kofa miakatra am fandriagna rô za tsy afijôtso eky za lamba. Ka na tsy mandry zany ny any ty androany lay fotoana aiza ndraiky Sabine aiza. Izy efa mandry dôko mianatra leçon ze mbadika. Ay! Zao e! Vongady baka lavaka igny nantsagna. Ke androany fotoagna fandivenagna e, ambarako anao zay zany. Andro talata be niany hena mo mpanjaka mo izy. Eh zany tsy raha tsy rarahiko zany na ino izy na ino fa tsy maintsy alevigna izy niany. Ke na mo mbo fa navita cercueil aminazy. Tsy tiako ah mba tianao raha nefa tsy tsy mba mieritreritra koa. Tsy mila cercueil zany, daranazy avalimbalogno tsika miaraka aminazy eo dia latsaka ao. Nagnan'igny doko ay. Aa eh eh ny tanà fô kony zahako e izy kô zany mahamety azy ze na atao edy. Fa anao namako magnentagnentagna azy io avy agny. Humm za tsy tegnentagnentagna io na ze raiky mibata azy. Nagnino mô i tanà anady malaigny raha hiboaka de mba tsy ho regnin'ôlo nagnino mô Sabine io kô le fa mandeha midadiny agny. Ary zao basy satria tsy namako ihany anao am raharaha ty. Vilagno Sabine onjono izy atero am dadiny izy tsy lavitra aketo mandeha taxi rehefa tonga agny edy. Fa koa io mipetraka akato hitany za milanjalanja io akeo manotolotra io mety vampantony agny koa nagnino lavaka teo totoragna koa manjary voatefaka fa raha gnanibaka. Ndao onjono izy de agny anao magnano afera nareo. Ndao. Ia, anao wa mô fa mandry? Wa Sabine? An? Anao mô fa mandry? Ia. Tanà za hiboka zanako misy programme magnena akôho zahay ndraiky papanà misy tany mboagna. Andeha agnarakaraka lema igny tsôtsônô de ambanivohitra agny ke anà dôkô lefa midadinao agny e andro mbola sept heures et demi. Andro haligny be i. Mbola bonne heure baka alô fô anà magnamboara anà. Lamba jiaby re mô ndesiko aby. Ehe, lamba roa fô zay kofa mipôdy raha na fa laiky agny edy. Nagnino ma mama izy kô maraigny za mandeha kagny e? Tampoko eky raha tanare tô e. Izany ko mikasiky velon-tegnantsika zanako e. Ah, nanankory ma izy ty ato mbola tsy loso? Misy Fa vôla anao? magnamboatra izy, fa magnamboatra. Aminay efa misy vôla tany frais ny taxi. Ah, miomàna malakilaky anao fa anah karaha mbola mifandriagna fogna anah io. Zay ty misy antodia, zay ty magneno akô agny misy tany omboanay. Anao tsy maintsy aterigny amy dadinao malôha ny any haligny io. Alô na batay hentigna anah etsika andeha, cartable anah andeso. Ya. Ya, rehefa tafimpody ianao antsôvy foagna za de manokatra vavahady e. Regnina? Ya. He! Andeha papa e. Ya! Ah, de hitanao koa tsy matôkagna anah izy mandeha forcé ty fa hefako za raiky mandevigna io, azonao onogno zany? Na maraindraigny anao moa tsy magnino? Ya, tsy magnino ndraiky anah matôkagna. Ah, hitôkako raha tsy mihetsika io. Aô. He, mbola amizay gadrako vavahady ty. Ah, zay mafiry aligny zay io. Ah, zay mbola amy 7 sasany hariva. Ah, ha! Azovy eky ny helagna nandeha anaty tragno igny agny. Azovy ma igny, azovy. Azovy eky olo niditra igny. Tsy ndraiky baban-dRandria. Baban-dRandria ma igny. Hein, ndraso angalako kakazo aketo fa izy niany feoko amin'ny tehezagna an'izy izy toragna ake fogna niany. Hein! Ah! Ah, tsisy ologno aby hein, zima tsisy ologno. Ah! Ah, aleo aloha zavako hely indray torsa za sakafo sokafako kalibano misy fatin'ingahy igny andivenako azy arô. Aiza moa torsa igny teo. Hahahaha! Tsy maintsy azonay ry tragno ndraiky tany ty e! Mba tsy manamboatra tsony zay fa ty no iainanay ndraiky zanako sy ny vadiko. Aya! Andraso. Hum ah! He! Mbola io fatin'ny ledala ka! Ary téléphone GT nazy ty asa atao manankory eky? Pa aleviko miaraka aminazy agny! Aleviko miaraka aminazy agny téléphone anazy ty! Fihetsika ambôzony lah ty! Huh! Raha tsy endriky malôha. Ah! Mbola tsy mandry ry Randria zany mbola tazagna avy etoa lavarangana anjareo miretry. Alikaligny za mandevigny io ka. Ha! Misy olo koa mandeha agnaty tragno ao zany, azovy koa zany. Ah, za tsy andeha hizaha zany ka. Maman'i Sabine efa tsy eo, Sabine efa tsy eo. Tsisy olo hitako niditra mihitsy tam vavahady teo. Am firy ma zay? Efa am 11 aligny? He! Za tsy hiditra agnaty tragno ao fa sagnatria ny vava zay hitako le mandeha nakenda zaho ao. Hehehe! Aleo za hizaha ologno ataoko namagna mandevigny raha io am vavahady aketo. Eto niany misy olo mihelagna fogna eto namako hibatabata io. Kara maiky! De vita izy de. Za tsy tsara hoandry ao niany haligny ty fa laozako miboaka avy eo huh! Ah! Azovy avy rô iay? Humm! Eh mo izy io Cynthia maditry tsy haiko ty! Tsy voanatra ny mamany mihitsy. Ah! Azafady edy Cynthia o! Raha misy ino eky e? Avy ato hely malôha anao e, misy raha koragniko aminao vetivety. Tsy ho takatra maman'i Sabine eky zany mikoragna aminà. Tsy zay mihitsy mahavoa anareo mandeha haligny ty anie. Matoa za manantso anao mama Sabine zany tsy ao. Avera to hely anao fa misy raha tiako hiaraha miasa aminao zay asa na tianao izy toa asa na halanao. Raha mbô ino aky zany niany hantsoantsoandro aligny jiaby. Ao midira ato anao midira anaty lakoro ato fa raha ty afera maizina ty. Ao aty mama eto am barazy eto fa tsika tsy hiditra antragno agny. Hainao izy toa baka vola malaky edy e. Ya, tantaraiko, zako ndraiky vao hitandregny e. Ah, tsy zany baka fa hitanao lavaka be nangadiko nantsagna ike io. Hum. Kara ôta lafika kabonezy io zany fa ny asanay ho azo korokoragnin'olo ka. Ya, fialantsiny io fa tsy de hoe lavaka kabone amin'ny ankitiny raha io. Ary lavak'ino fô? Lavak'ologno satria ah, tsy zany atao moramora edy e. Ah, andivenako ologno baka zy. Ologno azôvy eky. Olo efa maty. Azôvy moa na temy quartier-ntsika tô. Mbô tsara regniregny keky feretan-tory tô e. Eh, atana ahoana moa ty mitady hariagna ty e, tsy môramôra. Mifamono eky ologno samby ologno. Tsy azôvy maty fa lema. Hum, ha! Raha na tsy taforiagna Zagnahary. Sss, tsy mitabataba anao. Efa efatr'andro zay nafatesany, zeo zay andevigny azy. Natao mangingigny tsy mila regnin'ologno. Ka anao namako hibatabata zio ndesigny amy lavaka roy e. Asa manankory? Mbô zara ko tsy omena vola rô za tsy eto hagnano raha magnanto e. Ke zany baka, ameko vola anao, otrino vola ilainao? Hein? 500 000 avy zay aza vao magnano. Ah ya, tsy magnino basy. Fa zao, koa regnin'olo raha ty, atsika roe tsy maintsy migadra satria anao mpiray tsikombakomba amy raharaha manga ty. Mazava aminao zany? Dikan'izany vava afôdy. Point. Regninao zany? Moi matokisa ndraiky anao amin'igny moko avy aminahy tsy ho regnin'olo izy tô. Ao, aleo tsika am'de mikalibano anazy ary, anao amy hongony, za amy lohany. Mazava aminao? Ya. Ndao ary. Ah, lakile-ny aminakahy ty. Ary zany ndraiky karaha fa mantsigny e. Efa robaka, efa trandroka e. Tana manankory. Ao, anao avy amy hongony eroa anao. Tony ary mbô ho tongako. Karaha fôtsy ndraiky mason'ny zizi moa tsy nafodinareo Ah, mason'ny zizi. anao aiza mampatahotra e anao. Ha. Ha. Anao tsy aiza miteniteny an'izany. Allo, moramora boa varavaragna amizay. Zay la raha mavesatra. Ah. Ao, ao. Eto akareraka hely malôha fa malama izany e, ambilaka io malôha. Akeo, ao, atao moramora aminao agny. Ya. Ao. Ouh. Bon, lalantsika avy eo mihodigny ambadika ny olo mapaza io amizay mba maizimaizika ka koa tsika miboaka aketo hitan'ny jiro amin'ny barazy keto. Ya. Ary na ino ma tsy vonona jiro amin'ny lavarangana io e? Ouh! Efa nanana eritreritra hamono zy mihitsy za. Za hiditra igny niregny olo mikapekapeka agnatin'ny tragno ao nefa tsisy olo ao. Ary tsy efa hiagnan'azy ndraiky zany. Anao aza mampihoron-koditra ologno ake. Aleo amizay ateritsika raha ty. Mihodigna avy agny ao, hitanao hongona akagny. Ndava se. Ao. Hafa kely sisa fa ela tavelantsika fa ao avy arô. Eo. Ary téléphone anazy tô malevigny miaraka aminazy akagny. Alevigny akagny izy koa mamany magnantso amin'io, ery babany magnantso amin'io ke tana manankory. Mbla mba agny izy maty réseau agnaty lavaka akao. Ary nagnino mo izy toko amezana azy zaho e? Vitanao mitarimy raha io an-tragnonao agny? He! Ndao ndeso basy, ndeso. Ma misaotra anah moa ndraiky tô nanagna téléphone fogna ke. Ary numéro baka tokony hovainao. Ma za fa hividy puce de maregny. Ao, zay. Ny téléphone GT aminao agny de mangala angady raiky anao tsika hanolotra izy tô amizay. Mbô ny hanolotra izy tô moa mbola za koa tavandrena. Ke hela baka koa za raiky manolotra izy tô e. Ao, avy amin'ny ilany agny anao, za amin'ny ilany atao, totorantsika amizay izy ty. Ah, raha tsary fatako eky raha magnatô Zagnahary e. Ao, ah, malakilaky fa tô, asy, ty na mila voatolotra fogna izy antsika fa elantsika eto. Ah, mbô sambako eky nandeha vognôlo e, ma fa tiavam-bôla fô zeto. Tana moramora ma fiainana ty Cynthia. Ao, zay. Mbola malôha na de tsy voatolotra jiaby fa amantsagna koa za manao tolotra fôtaka maro amin'io. Aleo amizay tsika hiditra an-tragno agny hanome vôla anao e. Zany edy kony haiky e. Ha! Magnano igny mba manitsinitsy hely za maraindraigny mba efa mifipitry fa hoe efa voalevy ingahy. Ah, mandroso amizay anà an-tragno e, mandroso fa mantenteraka eo. Ah, de 5000 izy igny. Ana tô mbola lahy tô mansary lefaka 500 000, 500 000. 500 000. Ya, taux bassin, 100 000 zay, de 100, 200, 300, 400, 500. Zay. Ya. Ke magnino manao koa mandry aminakahy tô niany fa tsy tôkako baka agnaty tragno ty ato. Ha? 50 000 edy koa zany avy ake tsy vitan'izany koa. Ho andeha tô sao de takatra maman'i Sabine lahy e. Tsy maman'i Sabine koa avy eo ampitahoriko satria efa hainy anie raha ty e. Ampitahoriko de tafilefa izy avy eo de maraindraigny setena anao mody. Sady anao moa efa asanareo ihany anie matory an-tragnon'olo io e. Zay tokony tsara ny hihinagna e. Ah, misy hena zay ao, ro kakao avy eo misy apango de ho zay donc hohaninao koa anao ty hihinagna e. Ma zazanko sady tsy mahalany hanina se zany hita raha ndesintsika ko zazandreko ny mbola any fo eritreritrenà karaha mbola hitako fo kony lazigny ndreo e. Ah, ngany vola aminao téléphone ity. Raha fa ny décharge misy 4 andro ike. Ary izao magnantso aminazy io. Raiso edy raha magnan'io hoe io raha halako koa ina leviny tany tsisy magnantsoantso magnan'io. Allô? Azô moa io e? Miarahaba anà Cynthia. Azovy moa na azafady e? Voalohany teniky, misaotra anà aloha niara-niasa amin'ny papan'i Sabine. Fô tsy mintsy. Anà moa zovy azafady e? Lema. Za tô tsy ho andreka ato e? Azovy managnantso anà te igny? Lema ke! Ah, na aiza mavandy eo na ahoana fa hay malema olo fa naleviny te igny ke agnantso anà karakory koa. Tegna izy ko ndray izy nagnanjany. Misaotra Cynthia ô na niara-niasa tamin'ny baban'i Sabine hoy izy taminà. Ah, anà aiza mavandy anà o? Hagnano raha ampihoron-koditra za aketo anà io. Moi za ro tsy ho andreka ato na ino raha volagnina any anie za ro fa izy e. Eh, andraso akeo fa afôdiko tragno ty za tsy ho andry ato koa. Papan'i Sabine, sokafo ny tragno tô. Papan'i Sabine, ato moa tsisy ologno. Ody, oa papan'i Sabine. Oa maman'i Cynthia ô. Ahoana? Avia hoe dingaha namakomaky tragnonay tô moa kato karaha tsisy ologno. Ary aiza moa papan'i Sabine a? Izy nandeha namonjy rendez-vous nazy amin'olo agny misy asa tandre zegny ny any maraindray. Tsy haiko vara neny ambadiananare io eh, tsy tambagna hagnano tambagna an-tragno aby. Anà ange manintogny varavaragna eh, za magnapôky gadananay tô aratigny fô eky izy tô. Pare anà ka. Ia za fa pare, zontoniky aminjay izy tô. Tagnanà hoe tsô voatery. Ha ha, tagnako ngiahy eh, marary niany kô voay. Ah, misaotra anà ingahy kô tsy nampianà za igny sahiragna tavela tantany teto. Tsisy isaoragna ingahy io de tan'olo fa navandra ingahy salaka zay kony andeha agnatriky facture aminare akato e. Ia, mety ôpa. Tô e 100 000 izy tô efa nitaky ramose na tam teto nkele indre. Oah karaha fa nitofagna lavaka kabone-nare eran-jalian ramose na be nitotofagna koa ary mbô haligny donc izy nanotoko izy teo e. Aiza i bka nidinihina aiza io karandoha rivotro loatra le lavaka igny. Andro sara tsy maintsy dabahany rano ok feno tetenelore allez y donc totofagna fô ekeo izy izy de nitotofany aminjay raha aligny edy baka fotoagna anazegna amzy. Mary ara-poagna lah vadinao e, ngôvy nazy nangady zay faragna totofagna foagna ary mandalo basa e. Ia ye, misaotra vôla e. Eh tsisy fisaoragna. Atana raha fazany baka zio tsy anazy nandivaigna olo nandivaignana lela. Ody ato maman Sabine e! Azoko moa zany magnonkogno. Akôry anao ato? Oa, baban'i Lema moa izy ta ela tsarita e, mandroso. Ouh handroso ouh, nafy izy tô tao andro efa sara toy, mafy lalagna io ah andro efa sara toy, ha! Ke akôry ato? Ehe, mangigny fô, akôry koa ny agny? Ah tsara fô e! Anare moa nagnatogno sabotsy be sa raha nividy raha tô fô? Ehe, tsisy resaka hoe ndeha agnatogno sabotsy be fa Anjahely tanàgna sy manakôry tragno ato ô! Maman Sabine. Aiza kô ny tragno de sy anteny tegna tsisy raha atahorana aminazy e na tsy ela aloha le mahandeha igny nenagna mitretrehaka ozy izy fondation reo e nambarako papan'i Sabine aiza i hamboarigna ozy izy ary akôry moa lema igny. Zany boka mahagaga za. Aloka le mandeha aiza moa izy zany? Zigny moa tsy andeha aminareo agny? Hum tsy agny izy. Ery lôso agny nindesiny agny fondron-tragno nare jiaby tatô e mboany le mivôlagna ambony zay diavintsika ty. Afa ela? Ia, zay dôko kô hisy efa heriherignandro e. Ralôso aiza? Agnano andeha aminareo agny ozy moa zigny boka fa geda sa raha andeha amin'ery ravinanto. An tsy haiko fa zahako mba lafiko omaly kosa nakatra tô e. Lema zany dôko efa ambany tany agny e fa tompoko lahy sao de tsy hainà fôgna. Ya, tsy magnino fa mety nandalo agny amin'ny zena ny. Ary karaha misy raha hafahafa be amin'ny lavarangana. Re moa nangady fako sa raha ino lavaka be io menamena io? Eh zegny edy baka nanotofogna azy io. Karaha fa hehenena handalo tô hilagna hevitry amy tany tokony angadigny anaovagna lava-pako avy aminjay natanay diniky hoe ntsô tsy mety izy tô eh nafindranay aminjay aiza tany tokony manjary angadiagna azy. Marigny zany, ka ambarako olo ambadiky ka fa hiady tany koa. Zahay baka tamin'ny taogno lasagna igny, igny tagnitanà igny vôdin'ny mahabibo igny agny, igny te ninakazy niadivan-jare, nalain-jare hoe. Tsy taratasiny za de na voatery nalain-jare ary an-tegna tô mô tsy de mahay i antontan-taratasy io, tegna voatery nazon-jare ô, ary tsara mihitsy reo tsy nagnano lava-pako teo satria antignanagna tragno aminay o tsy de fanaovagna raha maloto, ataovy ambadika ilany andrefagna re ko hagnano lava-pako zany na WC, ha! Ary ino tô raha maventy be tô miresidresitry reto? Tsy hagnoro reto, sao de hagnoro tragno reto mama Sabine a! Sao de hagnoro tragno reto. Eh zire jiro zay nampiditry courant zahay ho ato nampiditry compteur tanà raha mipetaka ambohon'ny tragno i fa maintimainty compteur. Io moa compteur ny courant zany? Ia. Ary reze doko tegna fa tsy mangala rano anjoma e. Ino manjoma zany? Ambôvo! Humm ehe. Sady tsara mihitsy anare mipetraka mba ho elaela hely eto amin'ny tragnonay eto. Ze raha tsary nisy tato izany courant zany. Na hampisy fivoaragna mihitsy navianare tato e, tegna isaoragna re. Ino tsara zavatra notenenin'i papan'ilay Mateo? Avereno aminakay kony. Eh tsika zany ozy izy nitondra fivoaragna amin'ny amy tragno tô ozy izy asa manakôry eky zahay ozy izy kô lera mipetraka ato ozy asa mba hainay edy izy mampiasa raha aby reto ozy izy. Matetika anatina bôjo. He! Za sahirana nikarakara ke izy andeha agnatognatogna akeo. Ha! Eh tsisy an'izany. Nga tsy nambaranao azy fa efa misoratra amintsika ara-panjakana ty toerana ty? Am firy izy avy eo koa e? Tatitateka izy avy izy loatra nandeha nangala mamakelin'i Lema zegny nahita vaiavy zegny baka izy ozy izy. He! Mbola izy avy azavako azy. Fa zao aloha e, Sabine karaha aterin'i dadiny ake zany rehefa avy eo ke. Misy raha tegna ahiahiako mihitsy mitranga amin'ny any aligny ty ke, anà aiza ambory loatra anao? Ino moa izy? Eh! Ary raha haiko aminao zaza io aiza ampandregny amin'ny efitragno anazy akagny fa miaraka mandry amintsika eto zaza io. Zay malôha. Ah! Igny baban'i Lema ndraiky iny dônko mama kelin'i Lema dônko miaraka aminazy avy am-bavahady avy agny. Bon. Ody e! Ampidiro zareo. Ody! Mandroso! Mandroso re ô! Ah! Mandroso, mandroso anao baban'i Lema. Afaty moa na papa Sabine? Ya afaty ka. Mandroso mipetrapetraka. Ya, ya tonga de hipetraka aketo amin'ny seziko Ya tsy maninona, mantera, mantera, mantera na madama. Ah izy ty baban'i Lema sy io fampahafantarana fa tsy dia hainay namana io, asio présentation hozy ny vazaha. Ya, izy ty mamahelin'i Lema aloha. Aa faly mahafantatra anao mama kelin'i Ratompokolahy Lema a! Tompokolahy Aa Andriamatoa Lema, azafady fa lôson'ny hely vava. Faly mahafantatra anao mama kelin'i Lema. Aa. Sikina môza maiagna iagna ingahy igny. Ampivolagna ôlo misy fagnahy eky. Ah ratsy magnano ratsy ty ho anao. Ya, zay teo moa fa teo. Aha. I madame nao io fotako teo. Zay. Tegna tsy hoe ndy jijy lohan-jabahigny loatra zay fô sendra mbô nitsangatsangagna. Aha. Ya, ke misaotra anare aloha zahay oe amin'ny fikarakaranare tanàgna tô sy nampivoatra tô tany misy are tô. Tegna hita fa izy tô fa tegna tsara e. Ah, mafy ezaka nataonay tamin'io Baba Lema an! Satria nasianay courant, nasianay pompy, namboarinay lakoro, nasiana jardin, mahafinaritra e! Villa. Ah, tsara moa zay tragno ipitrahanare hagnanjany aby jiaby. Ah, miala tsiny raha ôhatra hilaza aminare fa afaka roa vôlagna zay hipetraka atô atô e, satria i mamakelin'i Lema ty tsy mahazaka fiainagna agny ambanivolo agny. Ke magniry kare hitady tragno eh! Azafady kely aloha Baba Lema fa rehefa natao kajikajy efa mahatratra any amin'ny 10 taogno mahery ny nagnofanay tragnonareo ty zay. Ya. Ka de miala tsiny aminao koa zay Baba Lema fa tsy nantompoagna zay tamin'io fotoagna io. Fa nikarakara ary tamagna satria hitako fa eto angamba no anjara lovanay farany. Hazavao tsara be ty ohatrany tsy azoko mihitsy raha tena koragnina. Ay, aleo angamba tonga de ny marina lazaiko e. Ah. Ah, nikarakaraiko ty taratasy momba ny tragno ndraiky taninao ty. Ka nisoratako aminakahy zany izy ty. Efa tsy ninare tsony. Ka tsy afaka analanay amty mitsy ianao. Ze lagniny akeo koragna e. Tsy tragnonareo tsony ty manomboka lagniny niany. Zay. Aa azafady fa tegna tany nilovenay avy am babanay izy toa i. Aa tsy haiko ze tany ombanao baba lema a. Nandeha aiza anao nandeha aiza. Fa manana taratasy ara-panjakana mitsy za momba an'izay zavatra zay. Aboaho taratasinao de ndao tsika hifampitady aigny koa zany ilainao. Fa za aloha tsy hiala am trano ty mitsy na oviana na oviana. Manana taratasy ara-dalàna zaho. Ke anah moa tsisy taratasin-tany ty hely aby. Ah lema fa nasaiko nikarakara taratasiny momba azy io, aminazy igny ndraiky antenaiko fa misy io. Ka aiza moa lema zany? Ah izy nijotso ambanivolo agny izy eo, nety nandeha nizaha ka- nizahazaha kagny. Aleo feky tsakarahagny lema zany e, zavagna taratasin-tany zany. Ah io tsy apetrako mangingigny io, tsy maintsy mandeha tô zay sy lema magnazava mikasiky zany. Satria koa misy taratasy anah tsy maintsy azontsika fô tany tô. Aia tsy maintsy azo fa re tsy ambela mipetrapetraka amin'ny tany ivo magnararaotra ery zalahy reo. Ah zay e zay, ataovy tadiavo lemanareo zany de mahazo mandeha nareo raha zany no ilainareo e. Tsy zany papan'i Sabine fa mbola ho lava andro, mandiniha sy mieritreritra tsara nareo, aloka handrava ratsininareo diniho tsara. Ary re tegna tsy matahotra Zagnahary mintsy ereo, tsy haiko aby raha tokony mpitranare tô ville tô. Tany aza mbô iravegny, tany ilivegna aby iravegny. Mahazo mandeha na baban'ilay ataovy ze farafahaizanao fa efa eto am-pelatanako taratasy momba an'ity tokotany ity. Zay. Ary zay e, na lany hatramy benginakahy aza fanagnana jiaby ambanivolo tsy maintsy ninay fô izy tô. Zay e, ataovy ze tanao sady za koa tsy afaka hiresaka amina maharitra tsony. Ya, handalo zahay o. Ody mama. Mandroso zao moa zany. Zaho. Anà moa fa avy. Ya, za tsy eto nalainare dady fa vignitry fô. Ino ma raha nahavignitry azy? Za zany atany maditry ozy izy. Eh nako ndraiky maditry marigny eh raha za reninao edy mahadigny ditrinà. Hay, avy moa anao igny? Ah, zao eh, anà zay aza mandeha amin'ny efitranonao any fa amin'ny efitrano raika ato antsika matory no any niany haligny ty fa humm misy raha tsy matimaty kololo. Ino eky zany papa eh? Ehe, zay fogna izy malôha, tsisy mandrimandry an-tany hafa fa ato antsika mandry ato. Eto eky enà mijinja ny nafafinao eh. Heh, nafafinao sa nafafintsika hoa? Heh, eh tsisy an'izany fa téléphone anakahy vono sao de misy olo magnantso. Ia, nako ny tegna fa vognogno dôko eh. Heh, ary na de zany ndraiky asivo karamontsagna regny akeo, kakakazo regny avy eo, rô borjiny reto avy marindrigny akeo fa tsy haintsika raha hiseho niany haligny ty fa malaza tsara haintsika raha tany mababalema igny avy eo. Aô, ia, vo reto domboany famaky jiaby reto. Ode. Mandroso. Wa, anatao iato mahomagna. Mihinagna mandroso anah hihinagna. Mahinagna e, tegna zeto moa tsary nihinagna ke. Mbô ino eky raha dia nahandro haligny jiaby tô lema? Ehe, mbô mandehandeha ho anao ô, mafy baka ijalijaly an-tragno agny e, tegna mbô mandehandeha. Ary anà zany mahay mahandro. Nagnankôry, miadia aminà mô kabokanahy tô ka. Ouh, tena amin'ny itiavako azy. Oa, ary mô Cynthia? Izy e, lôson'ny seky dosy agny agny. Ka zany mba loha avy eo GV? Ia, ho avy. Oa mama, anà kamo fa mihinagna. Oa, hum, ary zao mbola labe avy aminay handro aligny jiaby tô lah. Azôvy môly namanay mama e. Oa, aiza koa moa tsy ahaizana azy io ô, olo mitanagna raiky amintsika tô kay tsy hena. Moi za tô raha tsy nitolona nagnan'io e. Andilagna jiaby feno bebe. Eh mo be hitanao am'zy hegninazy tsara be o. Reky na mo tsy mizaha. Za la tsy mahita be ao am'zindreo e. Ana magnatogna to Cynthia atona iany mahezaho nda totona. Mambo hafahafa la feo natao ndraiky gne. Anao i mo zôvy e? Magnatogna to fo mo nagnano mahezaho. Nagnino moa feonà ivoana ratsy be magnan'io na te karaha tsy nagnanjegny na te nivôlagna eo fô feonà miôva mignagnignagny be. Affaire to maman Cynthia tsy diranà. Raha ekeminà fogna anà kô voky ndana mandeha amin'ny efitragnonao agny. Ma zandriko andeha moa tsy haiko mbô tiako hay ndraiky gne satria le raha agnatin'ny tragnonakahy ke mbô tiako ho fantatr satria tsa hikasiky zanako fô. Zao raha tiako Cynthia. Zimana mawa ye! Maty Zagnahary e! Anà moa nagnino Cynthia oe? Lema mama zindre ziko nareo fa maty e! Hafa maty leran'io zao tô latsary naregny lazan'i Zina te. Afa maty zy mama! Maty zah niany e! Tsy regninà moa raha nikoragniko teo igny? Aiza téléphone anahy? Anà nangala zigny. Keziko nefa namezako papan'i Sabine anazy ankaraha fanaty e! Ehe, zah tsy mahay zany. Téléphone anahy aboaho. Sa na mila rangotiky anah? Oay! Maty za mama! Andriamanitra e, ino koa lozan-draha magnantô ô, tana ino moa zanako io ô, tana ino? Karaha tsisy hongotro. Anà tô moa raha ôlo nagnankôry e, karaha tsisy hongotro, karaha fa tsy te hitako hôlogno edy e, za ela jiaby nikoragna amy raha tsy hôlogno fogna Zagnahary maty eky za razako e. Zany tsy diranà, tsy anà diako toy fô zanakà. Téléphone anahy mila miboaka. Ah tsisy téléphone anao eh, miboaha agnatin'ny tragno anah ato anah kôfa hagnangitra magnaninako fa tsy ôlogno mandehana amin'ôlo magnano ratsy anao agny fa za tsy nagnano ratsy anao. Za tô tsy hiboaka. Sa na mila haroko miaraka am zanakay. Oay e, azafady fa zahay ô, azafady mama. Za malôha andeha boaka hely maman'i Sabine fa mafana ny an'ny haligny tô i. Ha! Za zany dignery maloto aby. Ke na ho andry an-tany agny, andro fa dix heures haligny. Ah! Za tsy raha ho andry an-tany agny fa nitototry amy lavarangagna ake malôha. Ah! Antegna tô fa hitako tsy hanjary fô eky fiainagna tô. Eto za mba malaka tsikitsiky hely malôha. Ery mpakafo an-tragno e, zay tô tsy mahatoka. Aiza gadranao io sao de rindrin-draha aketo zaho hein! Ndao ary. Afodio fogna avy eo sioka vato hely mikalagna akeo amizay môramôra sokafigny. Ah, io kapanahy io ataovy akeo. Ia. Ah! Hein! Zany eky mba misy rivotra manitsinitsy hely azo amizany. Ha! Ary anah io mahay magnano massage fogna anah io mama Sabine. Ah! Zay tiritirio tsara mihitsy maliny vôzogno anah akeo. Zay ah magnan'igny ao amy tezagna akao ao eo eo mihitsy ampodipodiano akeo ka eo. Ah! Tegna tsara zany massage zany a. Hein! Ah! Raha magnan'io fogna atanao aminakahy isan'andro mama Sabine naharitra tokantragnontsika ty ka. Ah! Ary facture-n'olo regny efa hitako mivory akao tegna hagnano rô tsaratsara tsika maray maraindraigny ka. Satria hanao arrosage satria mipody amintsika tragnon'olo ty azontsika amin'ny taratasy. Ah! Oka zay, oka zay anao mantera-pifoagna anah fô eky fa eh mba hainao fogna mafana io tagny. Antotrem-poagna. Azovy anao azafady. Aza manatony anao azovy manao azafady. Zah moa mbola tsy hainah olo nivonoana koa. Lema! Aza magnatony zany Lema! Zao raha volagniko aminao. Ka moi ke afaka anao lavaka teo igny Lema. Mama Sabine! Mama Sabine sokafy tragno ty! Nagnino moa anao a? Sokafy! Ny gadrano an-tragno ty sokafy malaky! Ana niany tsy maintsy maty tena niany. Oia! Sokafy tragno Mama Sabine! Anao moa nagnino? Ah! Gadrao malaky, gadrao amizay. Ah! Zay! Huh! Misy zavatra hafahafa mihitsy an-tokotany io. Alaiko ny ambarako raha amin'ny téléphone na amin'ny nenanenana an-tany ao e. Téléphone anao tafirena téléphone anakahy tsy hitanao? Izy maty be amboho fandriagna io. Ha. Ah, tsy hitako izy teo e. Ke ino moa raha hitanà ta? Eh, ah, za rô mandry agnivo aketo e. I zaza amin'ny sisiny aty de anao amin'ny sisiny ato, za agnivo eto. Anà rô tia tegna e. Ah, zay zavatra grave an-tokotany ao zay. Ha! Za mba saiky hiboaka hely magnan'igny. Ode! Ode! Ia ma zany? Azô moa zany? Zany dônko ngiahy nikoragna taminakahy tan-tokotany tao igny. Ode! Ngiahy azô moa nikoragna taminah tan-tokotany tao? Ao misy ngiahy feno baibay zay tao. Nivôlagna izy hoe ah lema zany hono. Ode! Ehe, tsy ato olo tadiavinao eh! Ndao aminjareo amin'ny ilany atsimo agny. Ato olo tadiaviko haiky tsara tragn'olo zahako. Rabe mamitaka Clément zahako. Ah ka haligny andro tsy afaka mifankahita aminao izy malôha. Haligny edy zah mizaha anah moa tsy matsagna, ze fotoagna itadiaviko anah, satria haligny anah nandevigny zah igny. Lema moa izy. Lema kony izy io ke manakôry eky tsika toy niany. Moin ary Sabine amin'ny hotr'olo maty. Tsara ndraiky monojo, fohazo zaza io. Aiza fohazo igny izy manjary mahapoko azy e. Ke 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 izy koa tsika tafiditra akato ke i tsika ileva. Lafo atsika roa mijinjanina fafinao. Ah, ary ndao i latabatra io ataovy am-baravaragna ake koa e. Zany aho komity tereny any ataoko sahiragna. Ah, aiza miditra tô eto tsendriky malôha ny any haligny fa mbola tsisy any masaka e, maraindraigny anao miditra. Tsy ndihinagna dia kôtô. Ah, ah, ary ino raha ilainao? Anà nihilaiky. Ah, izany efa natana massage tan-tokotany tao e. Anà ilaiky namako fandriagna raiky agnatin'ny lafika ka mô tsisy namagna zaho ao. Tany tiana be ravena am babako i. Aoka lema fa ampodika am babanao tokotaninareo tô koa zany edy. Aka zah magnampy massage natako anao. Non! Azafady aminao lema fa ampodika aminareo tokotaninareo eh. Za zao godany eky fa za tsy te ho foaty maloha zanako mbola hely. Ara za nivonoana ahy mô ty foaty na zah tsary niteraka. Ah ka igny anie tombok'andronao eh. Ka oka lema. Ana moa Zagnahary nagnano zah ke maha namagna ny mahe tomboko andro anah zany. Kô tsy sokôfinah zah hiditra eh. Ah oka lema! Lema! Anao variagna agnaty bidon ah. Ody e! Ody! Mandroso an-tragno. Akôry antsika ato? Ato tsara fô ino mô dia na azafady karaha fa voahefa facture ino kô? Humm tsy resaka facture mihitsy ty, zavatra hafa. Zavatra hafa i, zavtra hafa ino mô zy? Huh! Aiza malôha Cynthia aiza? Moi zay alou sy miboaka agny tsaiky aby tany nimboazany e. Asa na hitahita nampetrapetraka ambony latabatranareo telephone GT hely maty micro zay. Humm non tsy hitako tany misy zany mety amikajegna anazy agny donc. Aiaiaiaiaiaia mampiditra andro mihitsy zanakanao igny. Zao zao olona zao fa sahirana mihitsy mitady telephone io. K'aza tahandro ny zanako e, mahamena avy tagny tanao amy zanako, tsy marigny aminakahy zegny e. Ary za ndraiky ramose tô mbô manontaniana, lôsogno aiza mô lema? Nanakôry? Lôso aiza lema, ino mô raha tanarero ny zanako tô ia? Zao izy maman'i Cynthia o, lema io tsy haiko mihitsy nanaovan'i Cynthia anazy tagny fa. Ma nivonoa ny lema io. Aha, zagny tsy marigny zagny, zanako tsy mahavita mono olo, zanako vaiavy hely igny. Ah, ka, ka tsy haiko, ka tsy haiko, tsy haiko mihitsy momba an'io. Ya, ho hita fô baka ny marigny aminjagny e. Ode! Ah, tokony gajogajo eh. Ah, azovy ma io. Lema kely azovy. Ah, le, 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 lema, ya, veloma na mama Cynthia fa. Eh, anasa mandeha anà mitsy zileky. Ah, za tsy za le tsy an-tragno anà fa anao koa mila za ndao aminay akagny. Ya, veloma mama Cynthia. Mario avy aminao. He, alô aminay agny za, za tsara hody akagny la ty. Zao izy maman'i Cynthia hoe, za tsy hangodigna anà mô, zay ho hita agny nagnanognano fety hely ndraiky, ndeha hagnatitry anjara hena anao eh. Eh, misaotra anà nagnamesy tô za hô, ka za vonogno fogna eky za tô. Ary zao hafatra eh, sasahinareny papan'i Sabine na hena tô hagny, atero amindreo agny, mpagnena ahy ampagnaraho. Henigny moa agny za mangala azy niany haligny tô agny. Zay efa veloma. Andriamanitry niova biby raha te igny. Ratsy eky igny raha e, mbola zahavagna hena nateriny tô. Mankaratsy-tsaina raha nateriny raha io mô karaha perrique. Ma Zagnahary, talan-dohan'i Cynthia maty za Zagnahary e! Andriamanitra e, naty zanako igny tsy nampoiziko e, kô avy aminah reny igny tsy nagnano ratsy an'ny mpagnahy be nagnano igny zanako e! Ma mivavaka fogna eky igny ato ato mbô tsy tsy hidiran'ny raha ratsy be magnano igny agnatin'ny tragno tô agny. Zao izy mama Sabine, raha misy olo mitady anakahy io, ataovy hoe tsy eo izy hoa, lasa ambanivohitry lavitra be agny namboly mahôgo, azonao ono? Iagna ndraiky be ny rajôko anà zegny e, lazao tsy eo izy. Ah eo tsisy idiran'ny kijaojaonao zany fa zay ny hafatra zay fa za io sokafy edy bodoy nasianao ino ma bodoy nasiana rano? Eh efa nalako rano agnatiny tafivoniana. Ao za zay ivôna akeo tandremo ah, tsy mahehena rano asinao angady eh, za maty ao. Ary manakôry izy ko fa avy izy na mivarigny aiza ko amboanay rony zanako ambany kidoro. Eh eo baka tsisy olo hitady are fa za fogna anie tadiavin'ny ologno avy eo e. Ia. Fa raha vaiavy mitady za akeo aboa za hoe io izy ao azonao ono? Ia izy ko mangodigna zahay hoe diso za ka avy ame place mijokogno ako atsika mianakavy e. Eh Sabine ataovy agnaty siôrô. Ô diato! Mandroso! Mandroso, mandroso an-tragno ngia. Ma hidriky kone hidriky. Zao raha diako madamo e, ndeha agnatriky henanare, tsisy eky hoatran'izany tô henanare, za fa izy e mandalo. Eh tsôndriky mbola tsy nagnano bazary itsika Sabine, hena nino ma zoa? Eh! Aka kona mizaha azy e. Ndeso agny zy Sabine e. He nanino moa Stoya ô? Eh tsy haiko aby kony io eh, hen ndraiky raha fady antsika io tsy mety agnatitry henan-dambo. Oye mama lohan'ologno. Ino? Lohan'ologno mama. Eh zay ndraiky nahita lohan'olo teriny maman Cynthia amintsika. Ary boka zahavo izay agnaty panier i, mbola eo abokavy. Aboady? Oa! Oa! Ambeso zay hiditra an-tragno agny, ndeso atao, anah miala ake zanako miala ake. Oa papan'i Sabine. Ah! Ambeso sokoafigny bidon tô e, anah miboaha ka. Hiboaka agnino? Miboaha ka anah fa misy raha samposampogny be tô tahoranay rony zanako anah miboaha. Ehe! Efa famantaragna angiagny edy io, za tsy hiboaka akagny e! Ary aho agny. Moa re tompoko aminah ao rô tô niany e. Ah, zany ma tsy raha velogno, raha efa maty. Ia raha fa maty. Ah! Ia andraso za avy eo havy akagny. Igny izy e tatazoagny igny. Hum! Magnino za tompiala boriky be magnano igny? Ino? Zaha tsara be ndray torse tô zavo azy. Andeso atao torse aminao igny. Ary tsy lohany Cynthia ty. Ao edy nagnateran-drezy igny ao ana mandinika azy agnaty bidô a. Maty antsika ty. Nivonoana re lohany zanak'olo ty. Oaziko naterin'i maman'i Cynthia ao e. Moa atao manao akory ty? Tsy haiko e na mahay dikan'izy. Ah! Ndao angadio lavaka akaiky ny fasana ingahy io agny de alivero agny raha magnano io. Eh na miboaha mandeha mandevigny azy agny za tô tsy ary mahay mandevigny ologno e. Moa! Ah, ny vonoan'i Lema mpakarana nagnatô tagny. Lema moa lasa mpamono ologno. Ah, zany tsy hainao afera momba zany tsy hainao mihitsy ty. Angalao angady avy agny, tô tsy za tsy hagnatogna arô i, ataoko marindriny vavahady aketo fogna ataony agny. Atambavahady aky. Hanjary fasaka fô eky tokotanin'olo toy e. Eh za kony gaga e, zay may tsy mahatokagna fô e. Hafiriagna koa anjaranao. Anjaran-jovy? Tsy nampandevigna edy halevignin'ologno koa. Ao, miala kely anao koa tsy te handevigna izy tô fa izy tô levigna aketo fô eky e. Ah, izy tô miharatsy, za rô tsy ho andrefandregna akeo niany aligny fa ho andre agnaty bidon ato e. Zany fô eky fa amizay baka tsy hainy fa fisamboragna za aky. Ary loahagna hely bidon e. Ia, avy eo fofoka aigna anahy koa bôkako akeo hôrogno anahy satria maty mpanaka ato zany any e. Oa Sabina, atsika zanakô agnamboatra e fa tsika tôndohan-dry amin'ny ery dadinao agny fa za tsy mahadigny tsy miaritry torimaso magnantô fô isan'andro. Ambilà agnaty bidô a papanà. Ino moa raha tany eka? Aka, tian'i Ndriagna zany fa fandregnantsika tô malemilemy mbô toa ndre miraha mahiankiagna zany izy. Ary tsy maty mpanaka eky izy niany. Eh eh, raha faloadoaka i hazoazon-drivotro fô mbola ho azy. Ke tragno gadragna dikan'izany. Ia, gadragna boka tragno, lakile raiky hafa neve agnatiny. Ary ndatsika e. Allô. Ary azovy moa olon'olo be mafy be agnaty tragno mama. Eh, tsy efa hiagnan-draha avy zany, efa dia malaky. Hum. Tsy ndraiky nitondrany ry mama Sabine fatiny fatiny alika eky agnaty tragno ty ato, membo. Hum. Ah, mama Sabine, sokafy hely edy bidon ty fa za andeha boaka ladosy malôha. Anaka mafana. Mafana ke! Tana manao akory magnatin'ny raha ty ato? Anah fa tsy namako ato anah mivôlambôlagna akeo. Aiza aby ka tsy ho namanao a! Andraso fa sokoafy kena serie e! Zay! Ha! Mooi! Anao manangatataka feon'ny vadiko teo i! Karakory serie e! Sery serie nanino teo? Avy dia malaky bidon io! Eto ke tratrariko anah ny mitsy. Ananiany maty foana Tsy zay nanaty zay tsy maintsy mipody am babako fanagnanay jiaby. Oa mama tsy efa mandry eky ry dady aminjey. Aiziko fa mandry baka zare konkognontsika. Ah! Mbola tsara nava ma Sabine a. Azô moa na. Lema mama tsy hainà koa. Azôvy? Lema. Mbola tsara nama ma Sabine. Mbola tsara e. Zao raha diako aminà io e! Vadinà maty. Satria namono zaho. Dikany, fondro tragno jiaby nifitipitahinare regny. Tsy maintsy agnamboatra agnamboarana fasigna anahy zaha zatekiko moa. Amboary tsara fasigna anahy. Mila takarô amizay na tsy maty. Ary regninà sady papanà maty. Manampy papa. Nivonoiko papanà satria namono zaho. Aoka zay zanako ô, zigny raha tsy nitantaraiko taminà fa moa mbola hitantaraigny aminà zany, mangina tanà zao tsy tafitomagny. Fô zao izy e, manakôry moa décision-nà, magneky sa tsy magneky? Ia, magneky zahay le ma magneky e. Koa tsy magneky k'nena niany nivonoiko ô. Ia, magneky zahay tanà k'nefa ambory tanà aza mangitakitaky. Anà aza miboaboaka aminay hoe kay fa tanteraky antsakany sy ny andavan'ny raha volagninazy. Arare miala am tragno akamo. Ia ia or taminjay basena zahay noho dianay ô. Ody ato papa. Azovy zany. Zanaka. Ny zavatra zany mamany. Ampandrosoa. Mandroso. Ha! I zana taiza na tsary hita? Ha? Za babanà mitsakaraka tany misy anà aiza na tsary hita ho za? Môramôra alôha anà papa. Za mbola tsy nantotry anà fa magnontany. Ke anà boka tsary hitako ze vao problème tsy regninao tanintsika lasan'ôlogno aiza taratasy? Zany edy baka izy diako e. Taratasy zany efa tsisy. Ana mantera aloha, mantera. Eh, taratasy tsy natanao hoe taratasy. Ambilama aloha izy agnazava. Voalohany teniky, anà mô mamakeliky. Ah, azafady, izy mamakelinao. I mamakely i lema io, i le zanako tadiavintsika tamin'ny nandritran'izay tsy hety hita io. Ah. Misaotra anah malôha tsy nisalasala niaraka am papako satria izy hela jiaby igny baka lehy giagny fô ke. Mankasitraka fiarahagnare zah. Ary taratasy zany? Taratasy izy nagnotoniana zah te igny papa. Zah nefa tsy miasa ary izy keo raha fa manjôzô fô ny kemy tragno am tragnontsika vôhosotro agny. Ah, manakôry? Anah moa tagny? Fa zao. Maman Sabine aza godogodaninareo eky, izy koa misy raha amboariny am tokotany eky satria misy fasagna am tokotanintsika io ao. Ha, fasagna zôvy? Azôna levogny zare ka? Sao de fanafody gasy zany? Tena fasagna papa. Aa, zany tsy apetrako akao e, tsy maintsy ngotako agny ariako agny zany. He tsara tokotaninjare kay, zay à la famille jiaby maty alevindevigny ao. Aha. Zah papa izy milevigny kay. Ah! Nagnino? Zah izy milevigny kay. Ke na ze i ke ah nanakôry? Papan'i Sabine namono zah. Afa avy amin'ny ady tanintsika edy izy namono andre zah i. Ke ke lôvantsi lôvan lôvantsika papa izy namono andre zah i. Ke na ze fa maty? Maty zay hitanà io papa. Aremo le poera. Ah! Kena zay zanako maty ana zao. Maty zaho. Zanako, kena zay maty io zao. Manginana. Zany papa fa tsisy tokony ampitomagny eky fô. Atsôvy le mpoera, atsôvy le mpoera. Moi le mpoera, le mpoera. Oi! Avy akao edy anao. Ah, misy ino ma zegny aka? Avy akao fo. Io, io, io lema io. Zanako hikoragna aminazy. Ah, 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 kabarinà lema. Journée are mangalangalitra benginy babako. Ajanonareo manomboko lagniniany re ko tsy toa azondraha aminah. Ia fa anah karaha mivadiky biby raha anah manao iny. Zah tsy mila koragna lavitra. Ia ia fa za toko mandalo agny fa anah fa aza magnarakaraka zaho. Zay ronay. Ke tsy azoko ve hanampy tagnana zay tsy voasamboko? Za tsy manjary kasina. Izao izy e, za handeha e. Ke andeha aiza moa nazeo? Hody za handeha amin'ny tany misy zaho io. Arô edy antsika mamana antsika andeha ville agny fa ataoko tsy maintsy hamaly faty zaho e. Ke izy igny baban'ilay may koragna tsy lavaigny eky fa vita fasagna igny ke angamba efa nikoragniny zanaka taminah mombamomba jiaby. Ke ny didinah vita angatahiko izy tsy hiboaboaka aminah eky moa tsy avy aminah loatra fototry le raha fa avy amle hivadiky. Ke izy io izy vita ifasigna zanakanah ke zahay hiala amle tragnonare amizay. Ya, igny moa tsy magnino fa anarika enao mba aza manambadimbady ôlogno tia mandravandrava tany io, izy zegny ny azo vadinah igny, ary volagno koa zanakanah tsy ama- tsy hanambady ôlo magnan'io, tsy manjary magnan'io, he raha tsy nintegna hiravegny. Matoky hoe tsy mahay taratasy ny ambanivolo de araraotiny, de mitsodrano anah zaho e, mahita vady tsara. Ary tsy haiko asa maliboaka aminà ho vadinà fô. Fa le zanako afa azo antoka fa tsy miboaka aminà tsony. Moa raha nisy fasagna retsy tafiriagna moa taro ary izôvy moa rô io ary tsy baban'i Lema e. Akory baban'i Lema? Ah, akory e, ino ao? Ino moa raha magnatô zalahy nisy fasagna retsy tafiriagna moa teto? Eh, ah, i tsy de nisy fasagna loatra fa anà moa mandalo fa sa raha hiditra an-tragno ato? Ah, zay aloha ty sendra nandalo de nahita raha nagnatô aloha tegna gaga. Ya, mandroso an-tragno aloha anao. Zao izy Mama Sabine e, vita didinà de mahazo mandeha anao. Ya, misaotra, misaotra amin'ny tsy fahasarotanà raha koa na zao sarotin-draha zegny na mbola nitory zah koa na. Ndesigny misaintsaigny fô eky regny. Ah, hafatra ny zanako fô narahiko igny. Ya, veloma e, samy tsara. Tsy azoko mihitsy anie. Ah. Karaha misaotra lema mihitsy am am plaque-n'ny fasagna ito. Ke izy anie maty io e. Ah ah, raha azoko tsara zany Tamin'ny Rabe mamitaka nagnano nangadigady lavaka teto zao dikan'izany fa maty izy tamin'ny fotoagna igny. Tsy haiko fa ny vonoan-jare zanako. Lala tsy nanjary maty. Keky tamizigny ma tegna fa nivonoan-dre le ma tamizigny. Ke zare ne tendrava tany ity soratan-jare amin-jareo e, de zanako koa natan-jare sorona nivonoan-jareo. Satria zanako mahay taratasy, mahay mombamomba izy tô jiaby. Nankiniko taminazy mikasiky tô tany taninay pôhitra tô, ke nararaotin-jare ny. Lala tsy nanjary maty. Ke saiky ndry namono lema zala. Raha tsy ninazy amin'ny tegna tsy nanjary ho anao eh, tonga ny marigny koa ny agnarana anazy Rabemamitaka, tegna marigny. Ary ino moa raha nahafaty Rabemamitaka igny tamin'ny herignandro igny? Ah zigny tegna mbola ela alahelon'i Lema e, de niboahan'i Lema izy satria magnano raha tsy manjary, mamono ôlo, de tsy haiko nanaovan'i Lema azy tagny fa izy fa maty zany koa tsy haiko, efa ndesin'ny vadiny agny ndraiky la famille-nazy igny nalevigny agny. He! Venez tsara be kiny baka. Hehe! Lazainy raha tsy hamaly ny natany baka ny ologno tô. Ke azôvy moa hipetraka am tragno tô zeto tô. Ya, za moa raha nanda nandeha tamin'ny dianakahy teo farany tatô igny de soa ihany fa nisy vehivavy anakiray mba tsara fagnahy, manampahaizagna, mbô nahita antegna moa tsy ratsy ka. Beau gosse de nahita madame ô izy io. Ia eh, ny fahitako izy indray aloha tegna tegna en place-ny aloha, magneva reo, ke raha azoko tsara zany ianareo amizeo hipetraka atô ke tsara aloha, tegna tsara ary magnisany ravoravo koa zay ho ampanintoho jiro aminareo satria aloha tegna nafy raha teto, nanomboko facture-nay 3000. Jusque izy niakatra any amin'ny roy aligny, amin'iny pe raha ampiasainay amin'io radio avy eo ampoule araiky. Iza e ahodikodiny ndraiky fagnahinay, tegna tsy nanjary ho anao. Eh tonga ny marigny agnaragna anazy eh, tegna tongany. Tsy haiko fô na momba ny facture-na courant zany ndrô tegna mbola tsy haiko tsara be fa madame-nakà io mahay mikasika izany. Anjaran'ny madame-nà koa mandrindrarindra ny lafiny courant zany e, ndraiky facture-nare. Ary leroa tegna agnanarako ologno e, mba aza magnararaotra olo ambanivolo, fandravagna tany surtout. Hum, ratsy hoana raha io, tegna ratsy. Ary tsy voatery tany koa io fa raha koa tsy nihin-tegna aza ravegny. Amin'izay koa mbola magnararaotra ologno koa zare amin'io amin'io tsy tômpin'ny tany, tsy tômpin'ny tragno. Ehe mbola araraotiny koa le olo magnano mangataka jiro hely arôho. Ya, tsy haiko moa natra ny lavaka asa nangalarin-jare deux mètres sur 60 izy io asa manakôry fô. Tegna tsy mety e, tsy mety hoy za, fangalaragna tany, izy ze nahazo baban'i Sabine igny. Ya, za dôko handalo fa mahereza zalahy e, tegna mahereza. Ary volagno amin'ny le olo manontogno courant ho akagny, afa tompon-tragno zany miandraikitry raha io akao e. Ya eh eh, ambarako zare zany e. Ah za, zay dôko fa za fa izy e. Ya. Zao izy Pape. Ah, anah mbola miboaka koa rô. Vita tsara be le fasignanah. Zah tsy agnelingeligny ereo e. Aza vidividinah iko papa tany ndraiky i tragno toy e. Sao de magnanotry teo igny koa. Izy tô fanjara lôvanah izy eto e. Ya, raha zegny ny didinao dia ty tsy vidividiko zany io ary mandry am-piadanagna anao fa za ndraiky koa miteraka zisy madaminay aha ankasitraho. Tsy magnino ndriky zandriko koa mipetraka amin'ny tragno toy ato. Fô tô tsy mila lafo amin'ologno eky e! Volagno amin'ny taranakatsika mifandimby eky. Mahafaly ny Radio Mangarahara ny manolotra ho anao tantara indray miseho izay nampitondraina ny lohateny hoe Ady Ariana. Ireto avy no namela ny tantara. Bled Ismaël, Rafidison Julien Bienvenu, Mariamo Zarasoa Justina, Parfaite Larissa, Manarivo Agnette Mélanie, Andriampanahy Odon Théophile, Nomenjanahary Zara Gladys, Franco Razafimbolavana ary JV Lina.